Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venavy Nazareta. Raha ahoana eto indray tsika amin'ity androandroany ity, ho voninahitry Jesosy iry ihany. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo, hametraka amin'ny fotoana izao am-pelatanany. Aleluia. Ihany koa saika hoe tsy nanao fotoam-bavaka androany fa naveriko izany satria ilay omaly hitako tena hoe tsy ilay omaly izany novaiko amin'ity androandroany ity. Amen. Ilay vavaka antsika omaly. Aleluia. Arakaraka ilay fahavalo izany misakasakana dia tsika misisika foana. Amen. Mipoaka ampandesintsika amin'ny farany. Ka hivavaka antsika izany hametraka an'izao fotoana izao am-pelatanany Tompo dia izy hitarika antsika eto, izy miaraka amintsika eto. Amen. Rainay tsara indrindra any an-danitra misaotra anao, mankalaza anao izay Jesosy eo. Natratraran'izao fotoana izao indray mbola nomenao anay tombonandro, nomenao anay fahafahana, nomenao anay hery sy tanjaka isaoranao lehibe indrindra sany Tompo malala. Ny amin'ny nanam-posahanao ny masoandro ary mbola nanletenao ny masoandro ihany koa dia tena isaoranao lehibe indrindra Jesosy satria ianao ilay Andriamanitra any amin'ny avy indrindra no tompon'izao rehetra izao. Ianao no mandidy sy manapaka, ianao no mitantana ny fiainanay, momba ny fiainanay. Isaorako anao lehibe indrindra Tompo satria ianao no mbola matoy izao anay, ny fahasalamana omenao, tanjaka omenao, hery omenao. Voninahitra anao Tompo, ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianana masina, ianao ilay mendry goderaina, ianao ilay kalazaina. Mendrika anao ny alina, mendrika anao ny voninahitra. Misandraha tany amin'ny avy indrindra ianao Jesosy, misandraha tany amin'ny avy indrindra ianao. Ianao ilay mpanjaka n'izao rehetra izao, ilay alfa omega, ilay fiandohana sy fiafarana, ary ilay Andriamanitra mahatoky sy marina, Andriamanitra. Amen.
Andriamanitra be famindrapo, be fitiavana, misandrata ianao Tompo. Ianao le ho avy amin'ny voninahitra, ianao le tsy miova masiny mandrakizay. Midera mankalaza anao zay Tompo, midera anao zay Tompo, satria Andriamanitra lehibe ianao, Andriamanitra Tompo ianao no mendrika no diraina, ianao rery ihany Jesosy malalo, no mendrika ho ankalazaina. Mangataka anao zay Jesosy hanatrika an'izao fotoana izao, atrapanay sahady efa eto ianao le mpanjaka, ianao le Tompo Jesosy manome voninahitra anao, satria tsisy tahaka anao, tsisy azo arina aminao. Ianao no indraindraiky Tompo malalo, ianao no ajaiko, ianao le Tompoko, ianao le mpamonjika. Saotra Jesosy amin'ny fofonay menao, saotra Jesosy amin'ny tanjaka menao, saotra Jesosy amin'ny hery menao, saotra Tompo amin'ny zavatra rehetra ataonao amin'ny fiainako, na ny soa na ny ratsy dia saorako ny anaranao lehibe indrindra zany Tompo. Fahasalamana ny tombon'andro, satria marobe Jesosy naniry ty androandroany ity nefa indrisany laozan'ny fahafatesana, ka dia misaotra Tompo, mankasitraka anao Tompo rainay tsara indrindra Alleluia. Amen, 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 amen. Halleluja. Ibebaka antsika satria tsika tsy mahay manantona ny Tompo raha tsy vita fihavanana aminy. Tsy afaka manantona azy tsika raha tsy nihavana aminy. Ka andehantsika aloha indrindra dia nifona aminy. Zay rehetra nataonao, zay rehetra tsapanao ka tsy nety tamin'ny fiainanao, nampisaraka anao tamin'ny Tompo, nampisaraka anao tamin'ny fanahy masina, dia bebaka antsika mba angataka amin'ny fanahy masina zany amela antsika zany amen, ka anadio antsika izy, anasa antsika izy, satria izy le namantsika akaiky, izy le namantsika ny ten'Andriamanitra dia miteny aza mampalahelo ny fanan'Andriamanitra zay nanisina tombokasy antsika. Ka mety misy zavatra nataontsika nampalahelo ny fanahy masina tsy fantatsika, mety misy fihetsika atsika, mety misy fieritreretantsika, zany zany dia efa nalahelo ny fanahy masina efa niala amintsika. Ka andaontsika hibebaka, andaontsika noalika, andaontsika hifona, angataka ny famindrapo sy ny famelan-kelokavy aminy. Halleluja. Jesosy malalo manantona anao Jesosy amin'izao alina izao, mibebaka Jesosy satria mpanota Jesosy, na mandeha na mitoetra na aiza ny aleoko Jesosy dia eo foana Jesosy ny zavatra mampanota anay, ao ny zavatra tsy tandrinay, ao ny zavatra Jesosy fihetsika anay, ny fieritreretanay, ny fijerinay aza Jesosy zany dia efa mampanota anay, mampisaraka anay aminao. Ka mibebaka eto anatrianao Jesosy, mifony eto anatrianao Jesosy, mamela ny heloko, mamindrafo amiko Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy. Jehovah afakeloka, Jehovah afabaotana, Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Marobe Jesosy ny zavatra ataoko mety nieritrereto fa mety, nefa zany Jesosy dia nampisaraka taminao. Ifonako Jesosy, ny fomba fiteniko, ny fomba fijeriko Jesosy, ifonako eto anatrianao. Ny fiteniko Jesosy mety nandratra ny hafa, nanafitoina ny hafa, ny fiteniko feno fizaozona firiariana mety nandratra ny hafa, dia ifonako eto anatrianao. Mifona Jesosy, mifona Dada malalo, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mifona Jesosy, mifona fampanota tsy mendrika, mifona Jesosy fampanota tsy mendrika, mamindrafo amiko Jesosy, mamelany heloko Jesosy, mpanota ao Dado tsy mendrika Jesosy, miovaova Jesosy, Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako, Jehovah afaka amin'ny lotoko Jesosy, mifonany amin'ny lelako, ny teny rehetra nalohaka ny vavako Jesosy, ny teny ozana, ny teny fankalana, ny teny fanaratsiana olona, ny teny fosafosa, ny teny fitsarana, dia bebako eto anatrianao Jesosy. Tompo mifonany amin'ny foko, ny foko maloto, ny foko mora tezitra, ny foko miavonavina, ny bebako ifonako eto anatrianao.
mifona Jesosy, mifona Tata malalo. Jehovah fa keloka, Jehovah fa mpahotana, Jehovah ka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Mamindrafo amiko Tata, mamelany heloko Jesosy malalo. Toa mbô manantona anao satria olombelona Jesosy, ny amin'ny fahalemeko, ny amin'ny tsy fataterahako Jesosy fonako ito anatrehanao tamin'ity androandroany ity Jesosy, ny tsy fahazotoko Jesosy, ny vavaka namaky ny teninao dia fonako ito anatrehanao, variana tamin'ny resaka, variana tamin'ny zavatrafa dia fonako ito anatrehanao, mibebaka Jesosy, mibebaka Tata malalo, mangataka famindrapo, mangataka famelan-keloka, mamelay Jesosy, mamindrafo amiko Tompo malalo. Jehovah Jesosy, zao Jesosy, zao Jesosy amin'ny rano, lay rano so Jesosy manadio anay, lay rano so Jesosy manasa anay, Jehovah amin'ny rano ny lelako Jesosy, Jehovah amin'ny rano ny masoko Jesosy, Jehovah amin'ny rano ny sofiko Jesosy, Jehovah amin'ny rano ny tanako, ny tongotro, ny tenako manontolo Jesosy, Jehovah amin'ny rano manomboka any amin'ny lohako, ny amin'ny voloko Jesosy, Jehovah amin'ny rano manomboka any amin'ny voloko, amin'ny isan'ny volondohako, Jehovah amin'ny rano Jesosy ka hatrany amin'ny faladiko Jesosy, Jehovah Jesosy avakeloko afa-pahotana, ny rano ririany manadio anay, ny rano ririany manasa anay, koa Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Tata, Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy malalo. Haleluya. Etiko ato dia mbola mifona an'ireo akohonako, ny zanako, ny raitapo amiko Jesosy, mpamindra fo mpamela heloko, ireo cousin cousine, ny ankohonako amin'ny raiko, amin'ny reniko Jesosy, ifonako ito anatrehanao, ireo izay mbola lavitra anao, ireo izay mbola ao anatiny Jesosy, filipana maro isan-karazany. Ianao Jesosy no manova, ianao Jesosy no mitarika, ianao Jesosy no mamonjy, ka entiko ito anatrehanao satria izaho olombelona ihany fitaovana fotsiny ihany Jesosy, ianao no mahay manova olona Tata malalo, ka mifona ho any ankohonako, ny niesiko, ny zanako, fona Jesosy, mety mandeha any am-pianarana, mety mandeha any amin'ny toerany miaraka amin'ny namany Jesosy, manao zavatra tsy araka ny sitraponao, ka ifonako Jesosy ito anatrehanao, solo amin'ny banky ito anatrehanao, fona ihany koa ho an'ny fireneko Jesosy, ny firenena izay mbola tsy nandrainao, ny fireneko, firenena miaina amin'ny kolikoly, miaina amin'ny alatra, miaina amin'ny volon'olona, tsy fankatiavana, ka dia fonako ito anatrehanao Jesosy, manomboka any amin'ny filoham-pirenena ka hatramin'ny vahoaka madinika indrindra, dia fonako ito anatrehanao Jesosy, ireo izay mbola tsy mahalala anao, ireo izay mbola miliba miarena sy ny fananaka manadino anao, dia fonako Jesosy ito anatrehanao, ibebako Jesosy ito anatrehanao. Haleluya. Fona ihany koa Jesosy ny fiangonanao maneran-tany, fiangonana zokiny na zandra, na fiangonana mifona, fiangonana ina plasy misy azy Jesosy, dia fonako ito anatrehanao. Ao ihany koa ireo fiangonana tsy avy aminao, fiangonana mampivily ny vahoakanao Jesosy, ifonako ao ny tsy fahalalana, satria ianao dia niteny ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany, raha ao ny tsy fahalalany ka hitaritany ny olona amin'ny lalany tsy fahamariny, dia fonako Jesosy, ianao ikasika an'izany mpanompon'Andriamanitra izany. Ao ihany koa Jesosy malalo, mahalala ny marina izy ary fantany tsara ny zavatra ataony Jesosy, ka mitondra vahoaka olona fidinao amin'ny lalany tsy fahamarina, dia fonako ito anatrehanao ihany koa izany mpanompon'Andriamanitra izany, satria ianao tsy ho an'ny marina ihany fa ho an'ny mpanota ibebaka ihany koa mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ny olona rehetra Jesosy, mpamindra fo ianao ary tonga tetenao tsy antsony marina, tsy antsony marina ianao fa ny mpanota ibebaka, nanaiky ianao fato famonjena izao tontolo izao, ka dia saorako anao hatramin'izany Tompo malalo, mangataka ny ranao izay, mangataka ny ranao Jesosy. Haleluya. Ny ranao Jesosy anadio anay, anasa anay amin'ity androandroany ity. Haleluya. Jesosy, mangataka ny ranao Jesosy anadio anay, mangataka ny ranao Jesosy anasa, diovy amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, anomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko,
ny ranao Jesosy manadio, ny ranao Jesosy manasa, ny ranao Jesosy barikara bashkebak toti bakarakoskebak kodia bakarakoskebak ran Jesosy manadio, ran Jesosy manasa, ran Jesosy manasa, ran Jesosy anasa ny voloko, ny lelako, ny sofiko, ny masoko, ny fisainako, ny foko, ranao Jesosy, ranao Jesosy barikara basheka rababababa, ran Jesosy manadio, ran Jesosy manasa, ran Jesosy manadio manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko, ran Jesosy manadio atateraka, manala ny loto rehetra, manala ny sambisamby rehetra, manala ny tiavy aminao rehetra Jesosy ny ranao. Jesosy ny ranao ihany koa fafy amin'ny ankohonako, ny zanako, ny raitapoamiko, ranao no fafy amin'ny toerana misy an'ireo, amin'ny trano misy an'ireo, ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano zanako ny Jesosy Kristy, rano zanako ny Jesosy Kristy, afafy Jesosy ny ranao amin'ny ankohonako, fafy ny ranao Jesosy amin'ny fireneko, amin'ny fireneko Jesosy mbola tsy mahalala anao, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, fafy Jesosy any amin'ny fireneko, ranao Jesosy, ranao Jesosy afafy amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny kristianina rehetra, ny mpitarika zay rehetra nametrano andraikitra rehetra Jesosy amin'ny asanao, ny ranao ikoriana amin'izao fotoana izao, anadio ny fitafim-panahy ny tsirairay avy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny akanjonay, mamotsy ny akanjonay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao afakelika fampahotana Jesosy, ny ranao Jesosy, amonjy Jesosy, amonjy Jesosy ilay izy tianao vonjena Jesosy malalo, ary tianao afana tompo malalo, koa izany Jesosy malalo, angatahako ny ranao afafy aminay tsirairay avy izay tonga eto, ny ranao afafy Jesosy, raha misy mitondra ny anaranay amin'ny fiainantsika, mitondra ny anaranay amin'ny boky fiainantsika dia horafana amin'ny ranao zany Jesosy, tsy anaketsana mpahefana, ny ranao dia raha masina sy marina Jesosy malalo. Halleluja, halleluja. Eto koa Jesosy dia afafiko ny ranao any amin'ny toerana maro samihafa, afafiko ny ranao any am-piangonana samihafa, ny ranao Jesosy, ny rano Jesosy korina, rano Jesosy korina ty anaty, rano Jesosy korina ny ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy mikorina Jesosy, korina Jesosy, korina Jesosy, ranao Jesosy rabasheka rabababa, ranao Jesosy mandrakotra ny tsirairay avy amin'ny tokantrano sy ny tsirairay avy, ranao ihany koa fafy amin'izao tokantrano izao Jesosy, amin'ny toalety, amin'ny lakozia, ny anaty fafy ny fahavalo Jesosy, ny hita maso ny tsy hita maso, dia ny ranao mandrakotra ny sakafo hoanina, ny rano sotroina, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao, sao amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio, manamasina sotrany amin'ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao amin'ny atmosfera amin'izao trano Jesosy, ranao Jesosy afafy amin'ny farafarana, amin'ny faravarakely, ranao Jesosy afafy, fafy ny ranao Jesosy amin'izao amin'ny telefona, amin'ny televizion, amin'ny fil, ny internet, ny jiro, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, afafy Jesosy ny caméra rehetra miafakafina amin'izao trano izao Jesosy, raha misy fitaovana napetraka nazy ireo Jesosy, ny ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandrava ny atmosfera, ny rivotra iaina amin'izao trano izao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao afafy Jesosy, any amin'ny fiangonana, any amin'ny zanakao rehetra maneran-tany,
tany. Ranonao vavy Jesosy, ranonao vavy Jesosy, vavy ranao eny an-dalambe, fiarakodia, ny fiaramanidina, rano Jesosy vavy, rano Jesosy vavy, ny avion rehetra manidikidina amin'ny alina dia ranonao vavy Jesosy, ranonao vavy Jesosy. Halleluja, halleluja. Ranao Jesosy vavy any amin'ny toerana iasako, ranao Jesosy vavy amin'ny fiangonana rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Halleluja. Halleluja. Misaotra Jesosy any amin'ny rano, misaotra Jesosy amin'ny rano izay nafafinay teo Jesosy, ka manala ny atmosfera mavesatra rehetra ny ranao Jesosy. Ny ranao dia hery fahefana, ananay hery sy fahefana, andravanay ny asany maizina rehetra, andravanay ny asany maizina rehetra. Misaotra Jesosy, ka sitraka ny amin'ny rano, ka sitraka ny amin'ny rano Jesosy. Halleluja. Amen, amen. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Amen. Katakany fanahy masina antsika hidiny eto, fanahy masina midina natrikanay. Mila miteny ianao eny ny fanahy masina, mila miteny ianao, misy ny vavaka mila ianao miteny, mila miakatra ny feonao, misy ny vavaka ataonao mangina. Halleluja. Fanahy masina midina manatrehanay, fanahy masina midina natrikan'izao fotoana izao, fanahy masina mitarihanay. Fanahy masina mangataka anao izay hidiny eto, fanahy masina fanainganaiza naiza ho ianao ny angonany 2 na 3 amin'ny anarako Jesosy, dia eo avovoanareo, ka miantso ny fanahinao masina izay Jesosy hitondranay amin'ny fidirana. Iantso ny fanahinao masina izay Tompo malalo, hiaraka aminay eto, hiaraka aminay eto. Halleluja. Fanahy masina midina, fanahy masina manatreha, fanahy masina manatreha, manatreha fanahy masina. Fanahy masina mameno anay eto ianao, fanahy masina midina miaraka aminay eto, fanahy masina midina manatrehana eto, fanahy masina midina miaraka aminay eto.
fanahy masina, fanahy masina, fanahy masina midina, fanahy masina mitare, fanahy masina manatre, fanahy masina, fanahy masina manatre zao fotoana zao ianao, fanahy masina ka tsy zao no hita fa ianao, fanahy masina ka ny anaranao nisy sandratra eto, fanahy masina ka ianao no tadiavina eto ho an'ny zanakao rehetra izay mangetaeta izany fanahy masina Jesosy, ka ho fenoinao izay ka hatsiaro fifaliana raha miala eto, hatsiaro fahasambarana gataka anao izay fanahy masina, ianao dia tsy miova masina mandrakizay, ianao manamasina an'izao fotoana izao, ianao no manomboka, ianao koa mamarina fanahy masina, avy fanahy masina, avy fanahy masina, avy fanahy masina, avy fanahy masina. Fanahy masina avy manatrianay, fanahy masina avy toera eto akaikinay, fanahy masina, fanahy masina, avy fanahy masina, avy fanahy masina, milanao izay fanahy masina, fanahy masina mameno an'izao toerana izao ianao, fanahy masina midina eto ny anjely efa mijery, fanahy masina avy mameno anay, fanahy masina avy milanao izay fanahy masina, hatreo izao fotoana izao fanahy masina ka anao nitarika, ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa faly fanahy masina, izay tsy nambolena tsy afaka izay Jesosy raha tsy eto ianao fanahy masina mitarika ny fotoana eto, ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa esory fanahy masina, izay rehetra tsy avy aminao dia efa hokoto fanahy masina, fanelingelenina taon'ny Satana rehetra tsy mampifantoka rehetra, Jesosy dia efa dity anaran'i Jesosy Kristy fena Nazareta, dia entina fanahy masina avy, fanahy masina avy, halleluja, halleluja, fanahy masina diovy ny fisainan'ny fonay, tena dio tanteraka, fanahy masina midina eto ianao, midina eto ianao.
Fanahy masonao tario izay amin'ny fiderana. Fanahy masonao manatrety ianao. Fanahy akoriabaka sikaro shikara baba. Tario izay amin'ny fiderana fanahy masonao. Tario izay fanahy masonao. Tario izay amin'ny fiderana. Halleluja. Halleluja. Efa eto ianao fanahy masonao. Efa eto ianao fanahy masonao. Iaraka aminay ianao fanahy masonao. Iaraka aminay ianao fanahy masonao. Halleluja. Amen, amen, amen. Fanahy masonao. Tianao fanahy masonao. Tario izay fanahy masonao. Tario izay fanahy masonao. Halleluja. Ianao ilay namanay akaiky. Halleluja. Hatramin'ny fideranantsika. Amen. Lehibe masina ny anaranao, izamo Jesosy no hitovy aminao. Feno hery fahefana masina ianao, izamo Jesosy ny oarina aminao. Voninahitra anao ka ny anaranao no sandratra zao tontolo izao, mankalaza anao. Tandoalika yari aikifayanao ilay masina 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 bevoninahitra. Alleluja. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao bevoninahitra Tato. Iza mono oarina aminao Tato. Iza mono oarina aminao ilay mpanjaka n'izao rehetra izao, ilay tompony izao rehetra izao ianao. Ianao no mandidy sy manapaka amin'ny fiainanay. Ianao no indraindrainay Tata malalo. Teranao zay Jesosy, teranao zay ianao raba sekaraba. Ianao ilay lehibe, ianao ilay mpanjaka anay. Asandratra ianao Tata malalo. Mandrakiza, mandrakiza ianao. Voninahitra ajase antananao ire. Fahefana
anadatana wa Jesusio, anadatana wetu tata malalo, anaonilaza, anaonifafana, anaonieri vuni na itawana, kane nara no sandata. Hallelujah, hallelujah. Mangala sana nilwalikale tandwalika yari yakifaya na wila masina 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 bifuni naita Socio, yenara no sanda chaidado, makalazana, nilarikare yetandalika, nyari yakifaya na wila, masina masina masina, bifuni naita. Kira bakara bushe kara baba masina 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 bifuni naita masina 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 karabash kara bakara bushe yara bushe kara baba bush ya kara bushe kara baba bush Oria baskera baba babos ekarabas ya karabos ekarabos ekarababa baba yenara ro sara to Jesus yenara ro me bunna te Jesus arabos yakadobos yakarabos yarabos yakarababos mitau kana Ni nada. So Jesus. Arabosha cara baba baba. Se tem billato e non trovate mancho. Se tem billato e non trovate mancho. Hallelujah. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yadolai mamunu simanu mefena oh sesi never could anakunde Yahweh Yahweh hatauzaja ni buru nada unina itiano lara panangana tivul manguvita refa tu nane nara na riande manta varata riande manta fwa Yahweh hallelujah tani munu nata se tenun belato no tova de mancho e non è piat mayenai e non è liuna tuda mi untica mi saukana Yahweh Yahweh atauzatia liuru nata hallelujah la liuna tuda amen bitaukana Yahweh Yahweh atauzatia ni buru nata hallelujah
la telo toti sus. Telo lete bata makaka. Eno maisa makaka te sosio. Hallelujah. Yahweh, Yahweh, hatazatia ni unata. Jehovah Patmaye, lali wantuda, miunjika, mitaukana. Yahweh, Jesi, morua derua pantaka kweno. Davze tedu la tauti susu. Era tosa bantari tauti susu. حرب إسرائيل وحماس جعلت الأطفال يدفعون الثمن في الزراعة. Tirano se le panzaca ni panzaca le tumponsori Gesù. Iano le panzaca tina e no le carasene tato hallelujah. Tina e no Gesù. Tena tiku indrindra malala ni fuku yana tisosio siatakari kwanizaniza tiusuluku nune vaata mifarani nitikasyana ata mifarani hallelujah. Fukuizai mamini fukweti Teumekwa nao Nandawa enzizo tutulizao Zati ala minagu Nafali yao nalaelu wao Tefuni nao Narari yao nani yao Tinulaw sanao
yao nala yelua te fundi nao nara yao nandi yao sini lazanao kaiti yao mivuat panao anao acham farani tike yanawe tena mami kwe tena tikwe dinta malala ni fungu yanao te sosyo ti atakal konizani ti usulu kuninuni nune ashami farani ashami farani susanarane no tata manado tena mami kwe tena tikwinjinda malala ni fugu yana sosyo siatakal kwanizani si usuluku ninuni nune ata mifarani tikasiana ata mifarani siatakal kwanizani si usuluku ninuni farani tika sana atami farani tika sana atami farani tika sana atami farani. Haleluya, tamfarantsika tsy miala am Jesosy. Amen. Tamfarantsika tsy miala amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Tonga soa eto ianao Jesosy Tompo. Tonga soa ianao Jesosy. Tonga soa manatrika eto ianao Jesosy nasandatra eto. Ianao Jesosy nindrendrenay. Ianao Jesosy natsoina eto manalo. Jesosy tiana eto dada manalo. Ao kana mipetraka amin'ny seza fendelanao. Wasandatra umina ifunata ni nara no tumalalo eno le panchaka eno le tu haleluya panchaka tumbeno panchaka ni sore triseno Yeshua
Jesús, anoni laza dada malado, unanta mandaxe, amen. No, mantakana, no, dieliano, funina itamandakida, hana, fantakana, no, hallelujah. Anon fantakana Jesus, anon funata mandaxai, anon ye, anon laza, fantakana, no, dieliano, funina itamandaki.
Yande non c'était socio. Yande non c'était socio. Hallelujah. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Alléluia. Father, tika Jesus. Era canteras, tika man me funatas. Alléluia. Lèvons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église, lèvez les mains. Et adorer Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours. Oh, mas não demanda. Et pour l'éternité. Manda que sei nierno, manda que sei lá. Manda que sei não tu malaro não le pida que sei da menina. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Alléluia. Tu es saint pour toujours. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Nous chantons des merveilles. Nous chantons des louanges. Tu es saint pour Alléluia. Mas na mandakseno. et pour Timi uveno. Enorenda manta. Timi uveno tumpo. Timi uveno masinu mandaksai. Amen. Louange. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Oli, oli, oli. Oh, alléluia. Oli, oli. Oli, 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 oli. Masna, masna, masna demanta. Masna donai, masna sadai. Masna no demanto. Masna no Yeshua Masia. Masna no dado. Denara no no sanda tayeto. Ya non mene funate da malalo anto manala. Ya tuanto maraina riva. Ya nara no no sanda tai. Takanta vida. Ipiti sanando nyatsine nara no. Ni vava kananatu na no. Daniela iteli sanando. Segundo Jesus man jampianto piena na recha. Ten man me funata no. Ten mitata tava no. Hallelujah. Hare abaskira baba baba. Lioli. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Alléluia. nous chantons des merveilleux.
Il assis sur son trône, il règne à jamais. Il règne. Alléluia. Toujours. Et pour l'éternité. Jésus dans mon cœur, alléluia. Alléluia, il y a un bonheur qui chante en moi et qui me donne la joie, sans lequel je ne peux vivre, pour lequel je veux vivre. Le prince de l'équité m'a libéré de l'iniquité. Amen. M'a changé d'identité. Je m'appelle racheté. Oh, il est encore là de toi. C'est lui qu'on appelle Manuel. Mon bonheur et ma joie, mon tout, en tout, mon bien précieux et personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus, alléluia, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur, mon Jésus, tu es mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, oh, ya baskera baba baba baba. Era boshe kara baba baba baba. Mfuze te sosio de miantune narano. Mandeze de miantune narano. Sereta tora de miantone zeta da mararo. Ania tena. Nania piassana, te nara na ufona de sosio. Te nara na ufona de tuna de sos malalo. Car je suis rien sans toi, papa. Je suis rien sans toi, Jésus. C'est toi ma vie, comme de l'eau à boire. C'est toi, Seigneur Jésus. Alléluia. Collant de toi, c'est lui qu'on appelle Manuel. En tout, mon bienfaiteur personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus. Oh, alléluia. Mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus,
On n'est rien sans toi, papa. Alléluia. des tempêtes devant nous, Seigneur. Come non fuori, anche mafia che ma tu sei manana non ti e non ti manda
Hallelujah. I enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Jesse. I worship you, for your name is holy, holy, holy. For your name is Holy, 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 holy. Adonai Elohim, Adonai Yashaddai, Adonai, Adonai, Adonai Jehovah Rapha, holy, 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 holy. Que Dieu de l'éternel, que Dieu de l'éternel, papa, que Dieu de l'éternel. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. Oria você caria baba, quiera você cara baba. Aqui nessa jamais papa, aqui nessa oh hallelujah. Worship you. For your name is Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. for your name is Shelegue-toi, Seigneur. Shelegue-toi, Jésus. Shelegue-toi, Yahweh. Allah, Allah, holy, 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 holy. Holy. Karaboshe, karabababababoshe, karabababa. You are holy, Papa. You are holy. You are holy. You are holy. holy, holy.
Thank you.
araka iranankaraytsika angatana amin'ny fanahy masina dia mety hoe fanahy masina iteny amintsika indray mitratsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Ruach Elohim umaleh nafshi הדרך אותנו כילדים רק בך אנו חפצים אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Come and fill us now. Fanahy masina midina iteny aminay fanahy masina. Fanahy masina anazavana itenina. Tiana fanahy masina. Tiana anafana zao toera zao. Anafana ilay tsirairay avy andraisana itenina. Ka ny fovato rehetra ivoafananao fanahy masina.
Jezy. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina manatrika anay. Jesosy apetrako ampelan-tananao Jesosy zao fotoana zao. Ny fotoam-bavaka Jesosy ataonay eto ary ihany koa ny teninao izay arahana eto mangataka anao fanahy masina. Mangataka anao fanahy masina hiteny aminay. Mangataka aminao fanahy masina mazava anay. Tiana fanahy masina natrika anay eto. Tiana fanahy masina hiteny aminay amin'ny alalan'ny teninao. Indrindra ny avenoany fanahy masina izay ao anatin'izany izay Jesosy mangataka aminao mba ho feno ary lalàna ihany koa lalànay ny fitondrana ny fanahinao masina, ny fiarahana amin'ny fanahinao masina fa tsy mandeha meran'ny tenanay izahay. Ka mangataka izay fanahy masina hiteny aminay indray ianao. Anambara aminay indray ny sitraponao dada malalo. Ambarao favony izay henonao dada. Ka ny asa maty ny satana, ny fanahy ny famisaviana, ny fanahy ny framasona, ny limina teo occultisme izay manafika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Izay rehetra Jesosy ao manafika ao amin'ny tenin'Andriamanitra Jesosy. Dia ny ranao mandrakotra zao video zao, ranao mandrakotra Jesosy malalo. Ny flesy rehetra lefa zao dia vafoanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompon Nazareta. Ny teny rehetra tsy avy aminao dia vafoanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompon Nazareta. Fokenao ny teny Jesosy malalo. Rakofa amin'ny ranao a Jesosy. Rakofa amin'ny ranao zao trano zao Jesosy malalo. Ka ny vela pantoka rehetra taon'izy ireo, ny tafika taon'izy ireo manidina izay rehetra manidina ao anatin'ny alina amin'izao aizin'izao Jesosy dia efa ny ranao mandoro, ranao mandrava, ranao mandoro an'izy ireo Jesosy amverina any amin'izy ireo ny flesy rehetra sy ny teny ozana rehetra tenen'izy ireo toa malalo. Any amin'ny tavaky ny eto tsy manakety tsy manambaivana. Vaokanao hiteny Jesosy satria ny teninao dia afo mandoro. Teninao dia teny sabatra Jesosy, sabatra ny fararay. Kera bas. Quero buscar bacaricuti bacaricuti bashikar bakatata. Ikara bashikara bakari goskara kara goshikara baba. Ikara boshikara basikara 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 goshikara baba. Nul ne verra Dieu sans les sanctifications. Nul ne verra Dieu. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci pour ta parole, Papa. Sotra fanahy masina. Sotra fanahy masina. Sotra fanahy masina. Alléluia. Amen. Amen. Ngarabatsika rehetra hatrany aparantany. Ny vidéo amin'izao fotoana izao ary mbola heno aorian'izao ihany koa. Ny tompo ane miaraka amintsika mandrakariva. Alléluia, ampahery atsika ihany koa. Inao fa manana fotoana tsara atsika anio afaka hivavaka satria matetika miasa atsika dia reraka. Anio tsika manana fotoana tsara. Dieu est bon. Il est bon pour toujours. Amen. Tsika amin'izao fotoana izao zany ao anatin'ny fafenony fanahy masina. Mangataka ho fenony fanahy masina. Halleluja. Mianatra tsika atao amin'ny asana apôstôly. Ny lalana ny lalovan'ny mpianatra. Ny lalana ny lalovan'ireo kristianina taloha tsika. Asana apôstôly 15 tsika 14 tsika omaly. Mbola averiko indray mandeha io dia 15 toizatsika satria manana fotoana tsika. Dia rapide tsika mijery ny 16 talata. Lavalava ihany izy ity. Mena fa mila maharitra zany tsika. Mena fa ny teny no alalatsika ny fahamarina satria Andriamanitra dia teny. Amen.
mety mandritra ny 2 semaines io zany tsika mianatra ho feno fanahy masina sy mangataka ho feno. Ahoana ny fiainana miaraka amin'ny fanahy masina sy ho feno ny fanahy masina. Aorian'izay tsika satria tsapako amin'ny teny fanahy masina. Mangataka ihany koa tsika ho feno ny rano Jesosy. Halleluja. Zany hoe aorian'ity koa zany vita ny ty asan'apôstôly ty dia mijery tsika ny amin'ny rano Jesosy anadio atsika, anasa atsika isan'andro anomboka isotro ny rano Jesosy anadio ny tenantsika amin'ny rano Jesosy ty foana atsika. Halleluja. Ary eny ko fanahy masina amiteny hoe misotro rano Jesosy. Halleluja. Mety mandritra ny 7 jours arakaraka tany amin'ny fanahy masina atsika na mandritra ny 14 jours. Halleluja. Dia misotro foana atsika ny rano Jesosy amin'izay fotoana izay. Halleluja. Sady manadio atsika amin'ny filototsika rehetra, fahotantsika rehetra. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy mety lany ritra fa mamy. Asan'apôstôly 14 zao maly ny jerentsika. Mavero kely satria zao maly. Trangana le fahavalo. Zao soulevé. Izao fahavalo efa resy. Asan'Apôly 2:10, asan'apôstôly 2:10. Ny nitorian'i Paoly sy Barnabasy teny tany Ikonioma sy Listra ary Derbe sy ny nivereny nakany Antiokia indray. Raisiko tsy indray tsirairay zany aho fa raisiko ambango ny tokana teny tokana zany. Amen. Ary noho ny tany Ikonioma Paoly sy Barnabasy dia niara-niditra tao amin'ny sinagoga Jiosy isaka ny toroteny ka dia olona betsaka no nino na Jiosy na Jentilisa. Halleluja. Fa ny Jiosy izay tsy nino dia nampitaitra ny Jentilisa ka nanome fo azy hanohitra ny rahalahy. Teto zany dia tonga tany Ikonioma Paoly sy Barnabasy. Ikonioma Paoly sy Barnabasy dia niara-niditra tao amin'ny sinagoga Jiosy izy ka nitory-teny ka dia olona betsaka nino ka na Jiosy na Jentilisa. Ny tenitsika omaly fa noho ny fafenoan'ny fanahy masina. Rehefa feno ny fanahy masina ianao, amen. Rehefa feno ny fanahy masina io zany ianao dia lay fanahy masina no mikasika ny olona. Lay fanahy masina no manova ny olona. Halleluja. Ka rehefa nitory-teny izy ireo, io tory-teny entinao afo. Io teny entinao afo. Satria Andriamanitra dia afo. Dia iny teny iny rehefa tonga any aminao, rehefa hanova ny fanahy masina, tonga afo any aminao iny teny iny. Tsy hita fandrimandry ianao. Halleluja. Ka nahatonga ny Barnabasy sy Paoly eto rehefa tonga tao niditra tao amin'ny Jiosy, sinagogan'ny Jiosy tao amin'ny fiangonana zany. Marina indray an Jesosy. Ny Jentilisa niova ny vavaka, ny Jiosy izay tsina izy dia ka ny olona betsaka nino na Jiosy na Jentilisa ça veut dire zany satria na Jiosy zany mety ny vavaka fa mbola tsy nandray an Jesosy zay lazaitsika hoany. Vavaka ihany na fiangonana fa mbola niaina amin'ny fahotana ohatra. Manara-dia an Jesosy ihany izy mbola manao ny fanao zao tontolo zao ohatra. Fa rehefa tonga ny teny izay nampitondrana ny Barnabasy sy Paoly dia zay le hoe réveil nanokatra ny masom-panahiny izy ireo dia nahatonga izy ireo nibebaka.
Le réveil de fanahy masina no mitondra an'io. Fanahy masina no anatin'olo mahatonga ny olona tonga saina, mahatonga ny olona ny bebaka. Izay le hoe réveil nanovan'le olona. Jesosy novan'le olona. Amen. Tsy ny tenin'Andriamanitra rehetra no mitondra fiovana fiainan'olona. Tsy ny tenin'Andriamanitra rehetra entin'olona de hoenonao nefa iny tsy hitondra fiovana amin'ny fiainanao. Misy tenin'Andriamanitra eny fotsiny enao izy fa tsisy fanahy masinao mahakasika anao. Misy tsisy fanahy masina tsapanao zany le izy hoe ohatrany hoe tenin'Andriamanitra mandalo fotsiny, tsy manova fa manafisafy ny fahotanao. Amen. Fa eto ny tenin'Andriamanitra rehefa tonga nentin'ny Paoly sy Barnabasy de nanova olona betsaka. Fa ny jiosy izay tsy nino dia nampitaitra ny Jesosy ka nanome fo azy hanohitra ny raharaha. Ny jiosy izay tsy nino. Nisy jiosy zany ao tsy nino n'Andriamanitra, nisy jiosy zany ao tsy nankatoa an'Andriamanitra, de reny nanome fo ny gentilisa. Reny nanome fo ny olona hoe aza manaraka an'io, aza miaino an'io. Amen. Aza manaraka ny teny izay entiny io. Fampianaran-diso ohatra. Efa tsy rariny ohatra ny fampianaran'ireo. Aza manaraka an'ireny nareo. Misy foana le mpanaratsy. Ary reny tsy laozany eo manodidina antsika foana reny. Amen. Fa rehefa ianao feno fanahy masina, tsisy ataitra anao zany. Avelao anao zay tiany ataony olona. Avelao anao zay tiany atao izy. Halleluja. Ny dianao no izoro, ny lalanao no izoro. Halleluja. Ary ny toetra ela teo izy dia nitory tamin'ny fahasahiana noho ny fahatokian'ny tompo izay nanome vavolombelona hamarina ny tenin'ny fahasoavany ka nampanao azy roa lahy famantarana sy fagagana. Nijanona ela teo zany Paoly sy Silasy ary nanao fagagana be deabe tao amin'ny fireneny, tao amin'ny tanàna Ikonioma io. Mba haresy lahatra ny olona ny fanahy masina Jesosy mihitsy nitondra an'izy ireo satria raha namaky ny 13 zay mahatsara ny ten'Andriamanitra mifampitohy de ny fadianina izy ireo nanontany ny tompo iza no andeha hitory ny filazantsara de natokana nasain'ny fanahy masina natokana Barnabasy sy Paoly. Izy roa no nirana andeha hitory hitety tany. Halleluja. Fa talohan'izay ireo nila feno ny fanahy masina aloha. Nila feno ny fanahy masina. Zay vao nandeha. Zany vavolombelona zany mila feno fanahy masina veko foana zay teny zay. Tsy maintsy feno foana ianao vao afaka andeha hitory ny filazantsara fa tsy mandehandeha fotsiny amin'izao. Halleluja. Eto dia noho ny fahatokian'ny tompo de sa izy ireo nitory. Halleluja. Rehefa ianao matoky an'Andriamanitra, matoky an' Jesosy ianao, inona ny atahoranao? Sa ianao mijoro, sa ianao miteny amin'ny fahamarinana, teneniko eto. Fa tsy hoe andeha hiteniteny zay olona hitanao de tevatevainao na zay olona hitanao de tsy mandeha amin'ny fahindrena amin'izay fotoana izay. Fa na de hoe misy ny réveil tonga ny réveil, na de hoe feno fanahy masina ianao mandeha am-pahindrena. Halleluja. Sa ianao mijoro amin'ny fahamarinana, sa ianao nitory amin'ny fahamarinana zay nanome vavolombelona hamarina ny tenin'ny fahasoavana ka nampanao azy roa lahy famantarana sy fagagana. Fa ny vahoaka tao an-tanàna ny saratsaina. Ny vahoaka tao an-tanàna ny saratsaina, ny sasany nomba ny jiosy, fa ny sasany kosa nomba ny apôstôly. Zay nataoko hoe ny jiosy teo toa de le jiosy mandeha amin'ny fombafomba. Reo ilay nisakana ny gentilisa tsy handray an' Jesosy. Izy ireo sady tsy miditra, ny olona hiditra ao any an-danitra sakanan'izy ireo. Zay ny tenin'i Jesosy. De ny saratsaina amin'izay ny vahoaka teo tanàna anaraka an'iza zay. Satria le mpisokosodresaka, mpisiosodresaka mila miala amin'ireny olona feno fanahy masina zany tsy amin'izany intsony. Halleluja. Siodresaka ary, tondra resaka ty. Zay nataony jiosy sasany eto. Nandeha nakarina nandeha amin'ny teny amin'ny jetresa, aza meno andreo fampianarandreo. Inona zany fialonana, fahakalana. Amen.
De nisy ny fisarahan-tsainao, nisy ny fisarahanao. Raha vao tsy miray le lalana de misy fitsarahan-tsainao. Amen. Raha vao le fonao zany tahaka anreto fony reto jiosy reto de manimba zavatra. Amen. Ny sasany momba ny apôstôly, sasany momba ny jiosy. Adifadiva ary raha ny ray tetika nisy ratsy sy tora-bato azy ny Jetrisa sy ny jiosy mba amin'olona ka fantany zany de nandositra nakany Listra sy Derbe, tanàna ny Likaonia mba amin'ny tany manodidina izy, de nitory ny filazantsara-tany. Rehefa nikaondoa zany teo amin'ny tanàna saika hoe tora-bato an'izy rahalahy de nandositra izy ireo nandeha any amin'ny tanàna hafa. Halleluja. Ary nisy lehilahy anankiray nipetraka tany Listra nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny ka tsy afaka namindra. Izy naharian'i Paoly nitory teny, ary Paoly no nibanjina azy mafy ka nahita fa nanam-pinoana ho sitranina io. Halleluja. Lehilahy anankiray nalemy tongotra avy any an-kibon-dreny. Rehefa tonga fohazam-panahy ohatra zany, rehefa feno fanahy masina ianao, mampitsangana anao na ny malemy, mampahiratra ianao na ny jamba. Halleluja. Mampalady ny marenina. Ny nataon'i Jesosy nataonao, ary mbola anao asa lehibe mihoatra an'izany ary zany teny Jesosy. Anao asa lehibe mihoatra nataon'i Jesosy ary no ataonao. Rehefa naheno tenin'ny Paoly izy zany, nitory tenin'ny Paoly, nandeha izy nanantony nantady fanasitrana, nanam-pinoana izy hoe azoko antoka ireto olona mitory teny reto fa tena hoe ahasitrana voakasika izy. Ny finoanao no mahavoavonjy anao. Anka noho ny finoany an'le teny nentin'ny Paoly nahasitrana azy, ary hitan'ny Paoly izy fa nanam-pinoana. Amen. Raha vao tsy amin'ny finoana nataonantsika Jesosy misalasala antsika de zava-poana zavatra ataontsika. Ina zany nataonantsika raha tsika misalasala? Matoa manatona an Jesosy de mintsika mahay zavatra mahagaga amin'ny fiainantsika izy. Sitrana le lehilahy teto dia niteny tamin'ny feo mahery hoe mijoro amin'ny tongotrao, dia nitsambotsambotra le lehilahy ka nitsangatsangana tahaka ny iza tsy tsara endrika. Noho nitany vahoaka betsaka izay zavatra nataon'ny Paoly dia nanandratra ny feony ka nanao tamin'ny fiteny Likaonia hoe efa nidina katy amintsika ny Andriamanitra maka ny endrik'olona. Halleluja. Fagagana ny manaraka anao ange. Fagagana manaraka anao rehefa feno fanahy masina ianao. Tsy anao manaraka an'le fagagana, fa le fagagana manaraka anao. Au contraire atsika ankehitriny, tsika no mihazakazaka manaraka an'le fagagana hoe aty koa misy fagagana lasa atsika, ary koa misy manao fagagana lasa atsika. Tsy zay, fa na ianao mahavita manao fagagana, na ianao afaka mahita manana fagagana, mahavita manao fagagana raha tena mitady ny fanahy masina. Amen. Tsy tenen'i Jesosy hoe izao famantarana zao nanaraka zay mino. Manaraka zay mino ilay famantarana, fa tsy ilay mino no mandeha mihazakazaka mitady ilay famantarana. Contraire ny fiangonana ankehitriny. Halleluja. Ka any ny olona niteny hoe tonga aty izy ny Andriamanitra, tonga olona, nakaendrika olona, gaga izy ireo. Ary ny anarany Barnabasy nataony hoe Jupiter, nasiany anarana amin'izay. Ny anarany Barnabasy nataony hoe Jupiter, ary Paul kosa Mercure. Raha mijery tsika ty anarana ty, Jupiter sy Mercure izeto. Fa raha mijery zany hoe Mercure zany le anarana le vato mahina le katsanany anatina vato anaty lakato reny. De Jupiter ty ohatra ny anarana inona izay tsy tadidiko, le eny amin'ny la lune sy ny sisa reny, le anarany tsy tadidiko.
Fotrotro zay fa azoko anazy ty. Nasiany zareo anarana zany izy mirala. No nina, no le fangagana nataon'izy ireo. Satria izy no mpitarika ny teny nalahatra ary ny mpisorony Jupitera teo anoloan'ny tanàna mba vahoaka dia nitondra ombilasy sy voninkazo natao fiaingoana eo am-bavahady ka nikasa hanao fanaty. Fa noho nare zany ny apôstôly dia Barnabasy sy Paoly dia nandretra ny fitafiana izy ka nitsarapaka nakeo afovoan'ny olona sady niantsonana hoe raha ondriana ahoana nanaovanareo izao? Olona tahaka anareo ihany izahay ary mitory filazantsara aminareo mba hialanareo amin'izao zava-poana izao anatona n'Andriamanitra velona izay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina mbam'izay rehetra ao anatiny. Halleluja. Ahoana izy Paul nanaovanareo zavatra ohatra izay mihitsy ilay kristiana nge misy manao fangagana lasa izy ireo mihazakazaka dia rehefa mihazakazaka makany izy dia le olona amin'izay indraindray tena jero tsara eto fa nomeny anarana Paoly sy Barnabasy nitondrana fanaty zany hoe nindraindray zareo le olona tsy tian'Andriamanitra zay. Halleluja. Ary mila mitandrina ianao manao an'izay na izaza ampiasain'ny tompo ohatra dia mila mitandrina amin'ilay vahoaka, amin'ilay olona satria io no matetika mahalatsaka mpanompon'Andriamanitra be dia be le indraindray ny olona. Tsika tsy tomany ireny. Non. Halleluja. Tsy tomany ireny tsika indraindray ny olona. Omeny olona voninahitra asiana anarana. Avy alao amin'ny nanarako tsotra io ihany. Non. Halleluja. Zay nahatonga ny Paul niteny tezitra. Andriamanitra velona ho izy ny tokony hoe omenareo voninahitra ary zay izy olombelona tahaka anareo ihany nitory filazantsara mba hialanareo amin'ny ratsy. Fa tsy hoe indraindray ny zahay satria navita fangagana satria zay nanao zavatra ngeza be dia hoe navita fangagana dia andeha ahoana nanaovako azy hoe tenako azy hoe lasa izy no ataon'olona Andriamanitra. Zay zavatra zay zany tsy eken'ny tompo mihitsy ary tsy azontsika atao. Rehefa atsika feno fanahy masina mila mana fanetretena. Mila mana fanetretena. Amen. Ny tompo no manandratra atsika. Zay toko zao le vahoaka ao mihazakazaka manaraka le famantarana. Rehefa misy olona hitany any nanao famantarana, ary koa nisy nanao famantarana lasa mihazakazaka any. Ary koa nisy nanao fangagana lasa mihazakazaka any. Ianao afaka manao fangagana ihany. Ianao afaka mitady an'izao sy mahita manao fangagana ihany koa ianao. Halleluja. Fa fanahy masina no tadiavintsika, fanahy masina indraindray tsika dia manao fangagana atsika. Fanahy masina no metsika voninahitra. Fanahy masina no kalazaintsika isan'andro. Jesosy no metsika voninahitra amin'izay fotoana izay ianao. Halleluja. Amin'izay fotoana izay ianao tsy olombelona menao voninahitra fa Andriamanitra. Nomendreo anarana Barnabasy sy Paoly no sady tondrandreo fanomezana no sady nasiana fiaingona. Ohatra izany ny fiangonana ankehitriny raha nindrandrindra mpanompon'Andriamanitra. Andriamanitra no omeo voninahitra. Jesosy no omeo voninahitra. Amen. Any ka tsy hita Jesosy zany tsy hitanan'i Jesosy. Tsy hita Jesosy ilay mpanompon'Andriamanitra no tsy manda hoe aza manaraka mpanompon'Andriamanitra tsy zay mihitsy. Ilaina mpitarika. Ilaina mpitarika atsika, ilaina mpanompon'Andriamanitra, mila pastera, mila ilaina. Fa tsy indraindraina. Pasteranay zao hoe misy problème kely anao any amin'ny pastera, misy problème kely anao amin'ny pastera.
ataonao côté Jesosy fa le pasteur ataonao solon'Andriamanitra. Fais attention. Alléluia. Jesosy aloha voalombelona. Jesosy voalombelona. Izay namela ny firenena rehetra andeha tamin'ny lalana tiany aleha tamin'ny andro lasa, kanefa andeha vita amin'ny volo tsy namela ny tenany tsy hanana vavolombelona izy, fa manao soa izy nampilatsaka ny ranon'olana avy eny amin'ny lanitra ho anareo sady manome taonjina ka mahavoky ny fonareo amin'ny hanina sy ny fifaliana. Nanazava Paoly eto ny tokony hanomezany zareo voninahitra an'Andriamanitra, fa tsy le olombelona mitovy amintsika. Tsy olombelona mitovy anao hajainao ny olona, na zaza mila hajaina, na olon-dehibe hajaina, na tanora hajaina, fa nomena voninahitra kosa dia Andriamanitra irery ihany. Ndiny fahavalafolo nefa na dia nilaza izany azy izy dia saika tsy nahasakana ny olona tsy hamonjy zavatra atao fanatitra aminy. Tsy voatana le olona fa andehanao fanatitra, andehanao fanatitra ho aniza miraha lavatsy ho an'Andriamanitra. Halleluja. Raha ohatra ataonao io fanatitra eo hoe amin'ny fonao rehetra ampanetretena hoe ty omeko ty fanatitra ty fanomezana ty ho ampanompon'Andriamanitra, voakasika ianao ohatra ny zavatra nahafaly anao, ny zavatra ny tena hoe raha anao voakasika anao nentinao iny omenao ampanompon'Andriamanitra, iny tsy raha tsy mety azo atao. Fa eto zany fanomindrandrana olona no nataon'izy ireo, nanindranindra ani Barnabasy sy Paoly izy ireo. Amen. Samy hafa zay. Samy hafa le hoe manome voninahitra an'Andriamanitra sy manome voninahitra olona. Mila haitsika mitondra anio, mila haitsika manavaka azy. Halleluja. Ilaina manome fanomezana ianao ampanompon'Andriamanitra raha voakasika ny fanahy. Manampy le mpanompon'Andriamanitra raha voakasika ny fanahy. Fa tsy ataonao Andriamanitra anao, fa ny Andriamanitra anao dia Andriamanitra velona ao an-danitra ao, ny Andriamanitra ao dia Jesosy Kristy Tompo, ny Andriamanitra andohany lohalika rehetra dia Jesosy irery ihany. Amen. Ary nisy jiosy tonga avy tany Antiokia sy Ikonioma izay nitaona ny vahoaka ka nitora-bato an'i Paoly. Nanaraka azy ty jiosy ty, nisy jiosy anankiray. Nisy jiosy anankiray nandeha tany avy any Antiokia sy Ikonioma, izany hoe nanaraka teny ihany ty jiosy ty angamba, izay nitaona ny vahoaka ka nitora-bato an'i Paoly. Io nitaona ny olona hitora-bato an'i Paoly. Dia nitarika azy hoe nivelan'ny tanàna, nitarinatra nivelan'ny tanàna Paoly. Nitorahany vato. Ahoana zany olona torahana vato velona zany ry havana? Ianao velona ohatran'io torahana vato. Raha latsaka ny zany raha velona mitete. Mety isy raha latsaka. Dia nitarika azy hoe nivelan'ny tanàna satria nataony efa maty izy. Tsy toko misy raha satria zany vato torakanao zany marary. Ary mahafaty, zay nahafaty an'i Stefana. Tiako atongavana le tiany tenin'Andriamanitra atongavana dia fahafenao fanahy masina io zany. Voalohany indrindra mila mana fanetretena, tsy maimaika amin'le titre satria hitantsika ny anarana Barnabasy sy Paoly teo. Tsy mitady sitraka amin'olona, fais attention raha vao zay zany. Mila mitandrina an'izay zany. Io feno fanahy masina io tsy mitady sitraka amin'olona atsika. Efa feno fanahy masina io tsy mitady io Jesosy foana mitondra anao dia manandratra anao automatique. Efa tonga anao entiny amin'ny toerana anankiray, asandatra anao dia asandatra.
tsisy mahasaka anazy satria izy Andriamanitra. Izy Andriamanitra. Mila olona humble, olona tsy mieboebo. Olona tsy mieboebo no itoeran'ny fanahy masina. Amen. Olona tsy mirehare. Nga nitomany anarana zany Paoly sy Barnabasy nitomany fanomezana ny ento tsy nitomany an'ireo. Ny olona no manatona hoe mihazakazaka sahirana aminao fa ianao tsy taitra. Zany olona feno Halleluja. Zany olona feno fanahy masina. Amen, amen, amen. Ny manaraka dia mila mahazaka tenin'olona, mila mahazaka latsa, mila mahazaka eso, mila mahazaka mangirifiry amin'ity vatantsika ty. Zay ny teniko omaly hoe ty nofitsika ty azo tiana zay anaovana azy. Ty nofy ty zay anaovan'olona azy, ty tsy maneho anaovan'ny Satana azy. Jereo Paoly eto nitoram-bato fa le fanahanao matanjaka. Tsy namaly izy eto nitoram-bato nentina teny ivela. Everindreo fa maty. I Paoly anatin'ny mitory nitoram-bato. Zay mila fantsika rehefa feno fanahy masina io. Rehefa feno an'io fanahy masina io ianao, fe afo mandoro io. Afo mandoro io. Amen. Raha tsy hainao mitondra azy. Tsy ny tsara ihany izy ny azontsika avy amin'Andriamanitra fa nany ratsy. Eto zay Paoly. Ratsy ny zavatra ny azony eto toram-bato fata zany. Fa tsy maty Paoly satria mbola tsy tonga ny fotoanany. Rehefa nanodidina azy 220 fa noho nanodidina azy ny mpianatra dia nitsangana izy ka lasa niakatra tao an-tanàna. Nahazo hery izy. Mety nanodidina ny vavaka ho azy angamba ireo mpianatra ireo. Lasa izy nandeha niakatra tao an-tanàna ary noho napitso dia niala tao izy sy Barnabasy ka nakany Derbe. Dia ireo tsara ny lalana rovan'ireo mpianatra ireo. Zany feno fanahy masina zany. Ny olona ho tsy tianao tsy ny olona rehetra hiaklamenao zay ireo dia tadidio tsara. Nanao fahagagana ianao, tadidio fa ny fahavalonao manomboka eo be dia be. Tsy hoe ho tianao daholo olona ireo nahitanao nao fahagagana ireo. Non, au contraire, hialona anao, hanenjika anao. Halleluja. Dia hitantsika tany aiza nandehanan'izy ireo voalohany, le firenena nandehanan'izy ireo tany Iconium, ny faharoa dia aiza nandehanan'izy ireo tany Iconium. Avy eo nandeha izy ireo nakany Listra sy Derbe. Nandeha tany Listra izy ireo. Listra sy Derbe izy. Dia izy tany koa zany tamin'io toeran'io tamin'ny voalohany zareo tany aiza Iconium ny raitsaina ny vahoaka tao ny saratsaina hanenjika an'izy ireo. Dia nandositra izy ireo Paoly sy Barnabasy. Avy eo tonga tany Listra sy Derbe izy ireo fa ianao koa nitranga tao nitoram-bato koa izy. Dia niala tao koa izy ireo dia nakaiza. Noho ny ampitso dia niala tao izy sy Barnabasy ka nakany Derbe. Ary rehefa nitory filazantsara niala tao Listra izy dia nakany Derbe. Ary rehefa nitory ny filazantsara tamin'izany tanàna izany izy ka nahazo mpianatra maro. Mpianatra maro nanomboka teo nanaraka an'izy ireo. Dia niverina nakany Listra sy Iconium ary Antiokia indray izy. Le tany nandehanan'izy ireo teo mbola niveren'ireo indray mandeha. Nefa hitantsika ny zavatra nahazo an'izy ireo. Mbola niverina indray mandeha. Halleluja. Rehefa nahazo mpianatra maro izy
ataovy ny asan'ny tompo na amin'ny orana amin'ny fotoana tsy amin'ny fotoana. Fa rehefa tonga ny fotoana ny tompo ihany mitondra an'ireo olona ireo makeo aminao. Amen. Jereo fa ny tombo ny mpianatra azy ireo dia niverana kanisa sy ekonioma ary Antiokia izy. Nampahery ny fanahy ny mpianatra ka nananatra azy aritra amin'ny finoana sady nilaza fa tsy maintsy ho amin'ny fahoriana be no hidirantsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha ianao zao hiditra any an-danitra ka ho izy ianao hoe atoritory aho, ianao hoe andeha any an-danitra dia manana trano tsara be sy ny sisa, miada anao fa ho any an-danitra? Non, fampianarana ty izany. Halleluja. Ny ho any an-danitra tompo dia fahoriana, fijaliana, fangirifirina. Satria manao sakrifisy ny vatanao ianao. Tsy mora ny hidirana amin'ny lanitra io. Tsy mora. Izay mahatonga ten'Andriamanitra hoe mihazakazaha. Hatramin'ny andron'ny Jaona mpanao batizo ao izy rombana hiditra amin'ny fanjakany lanitra. Asiko mangana izy ny tenako izy Paoly sao dia izaho mitory indray no lavina. Nahoana izy nanteny an'ireo rehetrarehetra ireo? Satria fantany tsara fa sarotra ny lalana ho any an-danitra. Sarotra sy tery. Dikan'izay zany miteny ny tompo amintsika tsy ho varimbarena. Miteny ny fanahy masina antsika hoe tadiavo isan'andro izy. Zay no azakatsika an'ireo fahoriana ireo. Raha tsisy ny fanahy masina antsika tsy hazaka an'ireo. Tsy hazaka ary tsy ho tafiditra any an-danitra. Amen. Zay mila antsika hoe mila feno fanahy masina antsika. Mila feno fanahy masina fa tsy vitanerin'ny tenantsika eo. Mbola lasa izy ireo nampahery ny mpianatra tany Antiokia zany, nampahery ny mpianatra tany ekonioma mba hahery amin'ny finoana. Mino fa tsy Paoly sy Barnabasy ihany ny anjehana fa ny mpianatra rehetra. Fa reo ny lohandohany dia reo ny voalaza. Fahoriana lehibe ny idirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mitaky fa entsika fanahy masina ny tena raha tsy mandeha fahamasina sy fahamarina antsika tsy ahita an'Andriamanitra mihitsy. Io fahamasina io 3 dimension. Zay averina eto foana zay hoe fahamasin'ny vatana, saina, fanahy. Amen. Mbola izy koa mbola sitrapon'ny tompo apetratsika amin'ny tompo. Fa zao mizara izy omen'ny tompo zany zay tarefany masina. Nazary gaga tsy zavatra tsy homaniko daholo zavatra programma bitondrany fanahy masina io fa izy no tarika. Ny adiantsika amin'ny fanahintsika koa. Halleluja. Io fanahintsika ho feno mba ho fahamasina, mba ho feno, mba ho veillé foana ny fanahintsika. Mba ho velona le fanahintsika fa tsy ho faty. Kristiana koa tondrahantsika an'izay eto. Tondrahantsika an'ilay fanahintsika mba hiamasina, hitra amin'ilay fahamasinana, hitra amin'ilay dingana izay ilaivany tompo antsika. Satria na misy devoly anankiray ny fanahintsika voafatotra ohatra dia tsy afaka mahita an'i Jesosy tsika. Na misy devoly anankiray tafiditra anantsika tsy mahita an'i Jesosy tsika. Tsika raha mbola tany amin'izao tontolo izao, tsika raha mbola tsy nandray an'i Jesosy, ny démon rehetra tao anatintsika ao firifiry fotsiny. Ny devoly nangeja antsika ao firifiry fotsiny. Na tsika rehefa nandray an'i Jesosy mbola misy devoly manarakaraka antsika. Mbola misy fatotra mamatotra antsika. Reny toetra reny fatotra ina mahatonga dia toetra reny mbola miseho amintsika, le devoly mbola ao. Halleluja. Ny fatotra ny devoly avy any amin'ny ankohona antsika. Zay hoe fahamasina ny fanahy. Zany hoe tsy mila ahitana zavatra momba ny démon ao anatinao ny momba anao. Fa raha mbola hita misy zany an'izay dia voafatotra zany. Mila afaka tanteraka ny olona ho any an-danitra. Afaka masina. Misy
tsy manam-pahamasina izy tsy hitany to. Ny devoly tsy mandeha amin'ny fahamasina mihitsy. Ny devoly dia maloto, tsy masina mihitsy. Halleluja. Andy 17 ary efa nanendry olona teo amin'ny isam-piangonana izy dia nivavaka sady nifady ka dia nanolotra azy ho an-tompo izay faninoany. Izany hoe nisy olona zany no fidiana ho hanao ny asan'Andriamanitra dia nifady izy ireo nangataka amin'ny tompo alohan'ny fidianana azy. Eto koa dia mampianatra antsika zany hoe tsy fidifidiana fotsiny ny olona. Tsy fidifidiana fotsiny hoe zay tiatiako no napetraka hanao ny asan'Andriamanitra. Tsy ariavana. Tsy hoe zay tiatiako no napetraka hanao ny asan'Andriamanitra eo. Zay metimety amiko, zay mahatolotolotra ahy, zay mahavita miantsoantso ahy, zay mahavita miresaka amiko napetrako amin'ny plasy io. Tsy zay ny amin'Andriamanitra. Fa ianao no mangataka amin'ny tompo iza Jesosy eo no tianao hipetraka amin'ny toerana io, iza no tianao hanao ny asanao, dia eo ny tompo no manome anao ilay olona. Fa tsy hoe zanako apetrako eo, olona tiatiako, olona fantatro napetrako eo, tsy mitovy amin'ny asa. Any amin'ny asa nizao tontolo zao ny asan'Andriamanitra, tsy isan-trano trano. Halleluja. Manaraka amin'ny 7:20 ary rehefa nandeha namaky any Pisidia izy dia tonga tany Pamfilia ary no nefa nitory ny teny tany Perga izy dia nidina akany Atalia dia niondrana tsambo ny ala teo izy ankany Antiokia izay efa nanolorana azy ho amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'ny asa izay novitainy. Ary rehefa tonga tao izy ka namory ny fiangonana dia nilaza izay rehetra nataon'Andriamanitra tamin'ny ombany azy sy namohany varavaram-pinoana ho an'ny Jentilisy dia nitoetra ela ihany tamin'ny mpianatra izy. Eto rehefa avy nandeha zany nitory filazantsara izy eo satria ny zarazaraina ny mpianatra samy nandeha tsiroroa ngamba izy ireo zay nandeha. Dia rehefa vita ilay asa nandranatr'ireo dia nitambatra indray izy ireo toerana anankiray. Dia niara-ny vava koa nahazo hery koa izy ireo dia lasa indray koa. Halleluja. Tsy hoe nitambatra dia fa misy fotoana andehananao. Inona no mampitambatra antsika ho toerana anankiray mangataka ny herin'ny fanahy masina antsika ho feno ny fanahy masina. Rehefa feno amin'izay dia inona izy Jesosy mandehana. Ataovy mpianatra firenena rehetra. Ary ny teny koa izy ao amin'ny asan'ny apôstôly, nareo ny vavolombeloko sy miandrasa aloha mandra-panafiko anao ilay hery avy any amin'ny ray. Dia ilay fanahy masina, ilay fitambaranao zany nahafeno an'izy ireo ny fanahy masina. Halleluja. Ary nivavaka tsy nijanona dia nidina ny fanahy masina meno an'izy ireo. Dia iny ilay hery azon'izy ireo dia lasa amin'izy ireo nandeha nitory. Ka tsika zany tsy afaka andeha hitory fotsiny amin'izao raha tsy feno ny fanahy masina. Hidra amin'ny 15 tika tenin'Andriamanitra toko 5:10. Ny fandiran'ny sasany ny amin'ny famorana sy ny nataon'ny apôstôly sy ny olona tany Jerosalema tamin'izany. Halleluja. Ary ny olona sasany izay nidina avy tany Jodea nampianatra ny rahalahy hoe raha tsy forana araka ny fanaon'i Mosesy ianareo dia tsy azo vonjena.
Eto ilay fampianarana eto. Nisy ny sasany zany nidina, nisy olona ny sasany zany nidina avy tany Jodia. Nampianatra ny rahalahy sasany hoe raha tsy forana araka ny fanao Mosesy ianareo dia tsy azo njeha. Ary rehefa nifanditra sy niady hevitra be ihany tamin'ireo Paoly sy Barnabasy dia nifanarahana ny akaran'izy roa lahy sy ny sasany koa akany Jerosalema ho any amin'ny apôstôly sy ny olona anadina izany teny niadian-kevitra izany. Niady hevitra ny mpianatra eto ny amin'ny famorana. Ny amin'ny famorana satria nisy ny sasany tsy voafora. Dia fahatelo, ary rehefa nanatitra azy ny fiangonana dia noho izany dia nidina tany ny Barnabasy sy Paoly ho any Jerosalema hiady hevitra momba an'izay. Ary rehefa nanatitra azy ny fiangonana dia nandeha namaky any Foinika sy Samaria izy ka nilaza ny ovan'ny jentilisa dia nampifaly ny rahalahy rehetra indrindra izy. Nanomboka nandrain'i Jesosy, maro ny jentilisa nandrain'i Jesosy. Izay le réveil. Zay le réveil ry havana. Ny olona mbola tsy nandrain'i Jesosy gaga ianao manomboka mandrain'i Jesosy. Olona ohatry hoe mpanao naran'i Jesosy Kristy tompo velona fena Nazareta. Ohatra olona mpanao piskidy izy, na ohatra mpamosavy izy, na ohatra olona gangster izy, na olona mpangalatra izy dia tonga le fitondra filazantsara dia niova fo izy nandrain'i Jesosy. Reny le jentilisa lazaintsika reny. Ka nilaza ny ovan'ny jentilisa dia nampifaly ny rahalahy rehetra indrindra izy. Dia ny fahaefatra, ary rehefa tonga tany Jerosalema izy dia niraisy ny fiangonana sy ny apôstôly ary ny loholona, ka dia nilaza izy rehetra efa nataon'Andriamanitra taminy ombany azy. Fa ny mino sasany izay isany antokon'ny fariseo kosa dia nitsangana ka nanao hoe tsy maintsy forana ireny ka saina mitandrina ny lalàny Mosesy. Dia eto zany ny sasany nisy ady hevitra vezany tany Jerosalema. Ny sasany fa ny mino sasany izay isany antokon'ny fariseo. Leo le antokon'ny fariseo zany nanombotra ny apôstôly satria nahoana? Ny apôstôly zany nanomboka nitory ny filazantsara tamin'ny jentilisa. Halleluja. Nanomboka nitory amin'ny jentilisa zany ny mpianatra. Amen. Dia ihany koa ary ihany koa zany hoe tsy nanaraka ny lalàny Mosesy. Tsy nanaraka ny lalàny Mosesy. Vakiko toy izao resaka dia nilaza izay rehetra efa nataon'Andriamanitra taminy ombany azy. Fa ny mino sasany izay isany antokon'ny fariseo kosa dia nitsangana ka nanao hoe tsy maintsy forana ireny ka asaina mitandrina ny lalàny Mosesy. Sisa nahatonga ny fariseo mpanodilana hoe neny Mosesy nataony ambony noho nen'Andriamanitra. Halleluja. Ndiny fahenina. Ary dia nivory ny apôstôly sy ny olona mba hihevitra izany zavatra izany. Ary rehefa nisy ady hevitra be ihany dia nitsangana Petera ka nanatamy hoe ry rahalahy, fantatrareo fa hatramin'ny ela Andriamanitra dia efa nifidy teo aminareo fa amin'ny vavako no andrenesany jentilisa
Miveriko indray. Dia nitsangana Peteraka no tamin'ny hoe ry rahalahy fantatrareo fa hatramin'ny hery Andriamanitra dia efa nifidy teo aminareo fa amin'ny vavako no andrenesan'ny jentilisa ny teny filazantsara ka inoany. Tamin'ny alalan'ny Petera ny tory zany. Tena efa nomeny tompo hoe amin'ny alalanao ny teninao aresy lahatra ny olona hiova. Le fiovana zany mbola tsy takatra ny fariseho sy mpanolo-dalàna eto. Le fiovana zany tsy le hoe forana satria tamin'izao forana eto amin'izao le fomban-drazana. Ary dia nivory ny apôstôly sy ny loholona mba hevitra izany zavatra izany. Ary efa nisy ady hevitra be ihany dia nitsangana Peteraka nanao hoe tamin'ny hoe ry rahalahy fantatrareo fa hatramin'ny helina Andriamanitra dia efa nifidy teo aminareo fa mivavaka no andrenesan'ny jentilisa ny tenin'ny filazantsara ka inoany. Ary Andriamanitra izay nahalala ny fo dia vavolombelony tamin'ny nanomezany azy ny fanahy masina tahaka antsika koa. Na tonga ny ady hevitra reto zany tamin'ny Paoly, tamin'ny mpianatra sy ny fariseo zany satria mbola tsy nisy hatramin'izay zany hoe tamin'izy ireo zany hoe jentilisa andeha hitory any amin'ny jentilisa, andeha hiaraka amin'ireny sady ahoana tenenako azy. Izay zany mbola tsy nisy hatramin'izay satria ny Andriamanitra zany dia Andriamanitra ny Israely. Marina fa tamin'ny voalohany Andriamanitra dia ny Israely no fatana. Israely no niandohany rehetrarehetra. Halleluja. Dia eo zany nahagaga ny mpianatra teto nahagaga ny azafady nahagaga ny fariseo sy mpanolo-dalàna satria izareo zany mbola nitana le lalàn'i Mosesy. Le lalàn'i Mosesy zany dia ho an'ny Israely irery ihany. Dia manaraka ny lalàna izay ao anatin'ny lalàn'i Mosesy ny jiosy. Dia ny jentilisa nefa tsy manaraka an'io lalàna io. Ohatra zao tsika reto zao jentilisa. Tsika zao le lazainy hoe jentilisa. Satria raha maka tsika ny Baiboly dia Andriamanitra ny Israely Andriamanitra io. Israely no firenena niavian'i Jesosy. Avy amin'ny taranak'Israely Jesosy. Amen. Ny lalàna napetraka dia ho an'ny taranaka faramandimby ao an'Israely. Halleluja. Dia eo zany nahavery hevitra ny fariseo mpanolo-dalàna satria na ny antony satria izy ireo zany tsy nino an' Jesosy izay tonga hoe izy ilay Andriamanitra. Izy ireo mbola nitana foana an'ilay lalàn'i Mosesy hatramin'izay. Nefa efa tonga Jesosy, tonga hitady sy hamonjy ny very. Nefa tonga Jesosy, tonga hamonjy izao tontolo izao fa tsy ho an'ny Israely irery ihany. Eo zany tsy nahalalàn'ny fariseo tonga le ady hevitra. Fa ahoana ianareo makany izay nahatonga ry zareo na niteny ary an'i Jesosy makany hatrany jentilisa zao hoe nefa zany ny tanjona an'i Jesosy rehefa tonga amin'izay Jesosy tsy hoe ho an'ny Israely ihany zany ho vonjeko fa leo ho vonjena ny olona rehetra ho afaka amin'ny fahotany. Dia izay nahatonga Jesosy teo mihazo fijaliana. Dia io nefa tsy takatra ny fariseo sy mpanolo-dalàna raha tsy fanahy masina. Zay mahatonga antsika hoe raha io tenin'Andriamanitra io fotsiny tsy takatra antsika na hamaky anio maraina sy hariva ianao raha tsy eo ny fanahy masina tsy zavatra azonao. Na za miteny zao ary rehefa misy fotoana za ohatra hoe mangatsika rapa-panahy na ohatra hoe ny zavatra ataoko tsy nety na hivavaka toy iny eo na mamaky an'io zavatra tokony satria fanahy masina no manome révélation antsika. Fanahy masina no manome an'io tenin'io ny tianao ambara.
Amen. Karaha tsy ny bebaka ao ny fona, zay miverina ny fanahy masina, fa tsy atao kilalao zay zavatra zay. Mila mitandrina foana. De raha anatin'ny fahotana zay anao amaky an'io tsy zavatra azonao. Nahoana antsika tany amin'izao tontolo zao tsy nahalala an'io baiboly io. Zay le izy. Amen. Satria mbola tsy tonga ny fanahy masina teo. Fa rehefa ianao am'izay nandray ny Jesosy tompony amin'ny fiainanao ka nanderaka ny sitrapony, sokafy ny Jesosy ny masom-pananao malala an'io baiboly io. Nefa antsika tsy nianatra baiboly. De eo zany na diso hevitra ny fariseo mpanao-dalàna. Nahoana nareo ny tsy manaraka ny ady hevitra amin'ny apôstôly izy ireo? Nahoana nareo ny tsy manaraka ny lalàn'i Mosesy? Ny lalàna akory tsy rava. Tsy rava le lalàna. Fa ny fampiaran'izy ireo ny lalàna lasa fampiarana amin'ny zavatra diso. Satria tsy azon'ireo saina mihitsy zany hoe Jesosy anie tonga teo hamonjy ny olona rehetra, fa tsy hoa ny Israeliany. Zay nahatonga zareo menimena rehefa mahita hoe nareo mankany amin'ny mpanota nareo zao hoe na ny mpianatra ary zay nieritreritry ny teo. Satria Jesosy anie tsy nilaza an'izay fa rehefa Jesosy am'izay niakatra any an-danitra tonga ny fanahy masina, nanomboka teo am'izay Jesosy zany nampalala azy ireo ny fanahy masina, na tonga ny Petera nahita an'le biby maloto. Nanomboka teo zany Jesosy naniraka an'izy ireo zay le hoe hatrany amin'ny farany tany, hatramin'izao vanandrenantsika zao, de nandray le famonjena. Amen. Satria le hoe tsy voafora de leo jentilisa. Ny tsy voafora de tsika. Ny zanak'Israely de fa nahalala an'io lalàna io satria Jesosy taranaka aveliko hoe Jesosy taranaka Israely. Taranaka avy amin'ny Israely izy. Ka Jesosy zany Andriamanitra zany rehefa nifidy an'i Abrahama de nametraka lalàna ho an'i Israely. Amen. Aizantsika azy. Lalàna ho an'i Israely. Tsy ho an'ny firenena be dia be firenena nodidina an'i Israely anie. De ireny le tsy voafora. Fa ny Israely zany izay hoe nofidian'Andriamanitra. Avy ao amin'ny Israely nofidian'Andriamanitra ny Abrahama, Isaka, Jakoba, ny Israely. Halleluja. Nifandimby. Nitondrana ny taranaka hatramin'ny andron'ny Josoa nitenenan'Andriamanitra hoe aza vela hiala ao amin'ny masonao ty boky ity ary ambara ao amin'ny taranaka rehetrarehetra. Taranaka an'izao, taranak'Israely. Israely tsy nahazona nambady taranaka hafa. Tsy nahazona nambady amin'ny firenena hafa. Tsy azo atao Israely mihitsy zany. Ny lalàna zay napetraka n'Andriamanitra ho Israely zany de efa nankatoavin'izy ireo hatramin'izay. Amen. Ho an'i Israely irery ihany. Tsika zao samy very daholo raha tsy Jesosy tonga teo mihazo fijaliana namonjy atsika. Amen. Ka na dia lasa ary Jesosy mbola tsy takatra ny mpianatra hoe hay ho famonjena ny jentilisa. Ny antony din Jesosy hatramin'ny jentilisa ny mila vonjena. Teo na tonga ady hevitra hatramin'ny fariseo, mpanora-dalàna, fa ahoana ty zavatra ataonareo ty? Ny lalàn'i Mosesy ilaozanareo fa lasa ianareo mandeha mankany amin'ny jentilisa. Nefa efa trihatra zany ilay lamba zay nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra ho an'ny jentilisa. Ka nahatonga an Jesosy niteny hoe ianareo ny vavolombeloko izy manomboka ao Jerosalema. Satria tao Jerosalema de nisy ihany koa ny jambana de ny vavaka ary. Tsy nahalala ny fahamarinana. Amen. Tsy nahalala ny fahamarinana. De nanomboka tao izy ireo nitory tamin'ny Israely aloha voalohany. Satria tsaka lasa fombafomba le fiangonana. Fa rehefa amin'izay zany tonga Jesosy de ny fanahy masina tonga, de iny amin'izay na tonga an'izy ireo mandehana amin'izao tontolo izao mitory ny filazantsara, ataovy tonga mpianatra ny firenena rehetra. Halleluja. Tonga amin'izay zany tamin'io andro io hitantsika zao ilay Cornelio nandray an Jesosy. Nefa olona tsy nahalala an'Andriamanitra, jentilisa italiana. Amen. Italiana.
Dia rehefa tonga amin'izay zany Jesosy dia hamonjy antsika rehetrarehetra, tonga le famonjena. Halleloja. Dia nasehony Jesosy an'i Petera. Petera nisehoan'i Jesosy voalohany, nanehoan'Andriamanitra le fahitana le biby maloto amonjena ny jentilisa. Nanomboka teo Petera nandeha nitory ny jentilisa, ka nahatonga ny mpianatra niady hevitra tany raha novakitsika le teo aloha. Niady hevitra tamin'ny Petera koa nareo mpianatra, nahoana ianao mankany amin'ny jentilisa, ny raha mipetraka amin'ny jentilisa, ny raha sakafo amin'ny jentilisa. Tsy noho ny amiko izy Petera, fa Andriamanitra izay naniraka, fanahy masina izay naniraka. Halleloja. Io fanahy masina io zany no mirevele atsika, ary ny andehanana, ty ny andehanana, ary ny itorianao, zao ny ataonao. Amen. Halleloja. Dia izy tsika rehetra zao nandray ny filazantsara tamin'ny alalan'ireo mpianatra reo. Dia tonga amin'izay ny fariseo niady hevitra, niady hoe fa ahoana zao ataonareo zao, makany amin'ny tsy voafora. Ny tsy voafora indray koa ny eo nampisy ady hevitra be. Hitantsika zao ny vanandroanantsika zao, tsika zao nandray an'i Jesosy. Matetika moa raha mijery dia ny Afrikana no tena hoe mivavaka, ny mainty hoditra. Dia lasa zany jentilisa koa ankehitriny reny firenena hitantsika hoe manan-karena reny. Teo aloha dia itsika nolazainy hoe jentilisa, fa tsika amin'izay nandray koa amin'izao, dia ireny amin'izay koa no jentilisa ankehitriny. Dia izay mahatonga le hoe fifohazam-panahy, ny olona manan-karena manam-bola lasa tsy mila an'Andriamanitra intsony. Dia itsika amin'izay koa zany, satria andron'ny fanahy masina antsika izay nifohazan'ny Tompo amin'izay koa, ny andeha hampalala an'izy ireo, hitory amin'izy ireo, tahaka natao ny mpianatra nitory, ka na antsika nahazo ny famonjena ihany koa. Amen. Izay zany no rehefa tonga io fanahy masina io zany, dia izy no mitarika, izy no mampalala. Zany zao tsy ny fantatry ny mpianatra, fa fanahy masina tonga nampalala izy ireo hoe ny jentilisa mila famonjena ihany koa, tsy ho an'ny Israely ihany. Dia eto amin'izay zany andin'ny fahafito hoe ary efa nisy ady hevitra be ihany dia nitsangana Petera, efa vita ny fahavalo, ary Andriamanitra izay mahalala ny fo dia vavolombelony tamin'ny nanomezany azy ny fanahy masina tahaka antsika koa. Izany hoe nahazona ny fanahy masina koa zany ireo, tahaka an'izy ireo nahazo ny fanahy masina koa, dia tahaka antsika zao nahazo ny fanahy masina koa. Dia mifasivy fa tsy nataony misy hafa isika sy izy, fa nidioviny tamin'ny finoana ny fony. Nanazava Petera teto zany hoe tsisy hafa atsika amin'ireo jentilisa reo, fa nidioviny reo, satria Petera no nisehoan'i Jesosy Andriamanitra voalohany, nanehoany le fahitana. Fa nidioviny Andriamanitra tamin'inona atsika Jesosy tamin'ny rany, tamin'ny rany. Koa nahoana ianareo no maka fanahin'Andriamanitra amin'ny fametranareo zioga amin'ny vozon'ny mpianatra, izay tsy zakan'ny razantsika na isika hoentina. Fa mino isika fa ny fahasoavan'i Jesosy Tompo no amonjena antsika, dia tahaka ny azy ihany koa. Dia nangina ny olona rehetra ka niaino ny Barnabasy sy Paoly, izay nilaza ny famantarana sy ny fahagagana nampanaovan'Andriamanitra azy tany amin'ny jentilisa. Halleluja. Nanomboka niaino amin'izay izy ireo zany rehefa nanazava Petera, niaino ihany koa ny fijoroana vavombelona nataon'ny Barnabasy sy Paoly tamin'ilay famantarana sy ny toerana nandehanan'izy ireo namonjena ny jentilisa. Fotoana zany zao andehanantsika mitory any amin'ny jentilisa. Mila antsika feno andehanantsika hitory amin'izy ireo. Halleluja. Ary rehefa nitsandratsy ny teny izy roa lahy dia namaly Jakoba ka nanao hoe ry rahalahy mihaino ahy, Simeona efa nanambara izay ny tsinjovan'Andriamanitra ny jentilisa tamin'ny voalohany, analany olona amin'ny ankalazana ny anarany. Ary mifanaraka amin'izany ny tenin'ny mpaminany araka amin'ny voasoratra hoe rehefa afaka izany dia hiverina aho,
ka anangana ny tranolain'i Davida izay efa nianjera ary anangana izay efa rava ao ka anamboatra azy indray. Halleluja. Eo Jesosy le hoe nandrava izy ny tsinety rehetra, ny kitotoana rehetra dia nanangana azy indray. Nandrava azy ateloha izy dia nanangana azy indray. Iny le teneny le fahafatesany 3 andro. Dia rehefa nitsangana eo amin'izay izy, dia eo amin'izay izy nitondra fiovana vaovao. Fiovana ho an'ny mpino, alalan'ny mpino marina fa tsy nahalala izy ireo, ny mpianatra ihany no nahafantatra. Halleluja. Dia iverinao ka hanangana ny tranolain'i Davida izay efa nianjera, mba hitady ny tompo ny olona sisa sy ny jejosa rehetra izay efa niantsoana ny anarako hoy Jehova, izay manao izany zavatra fantatra hatramin'ny voalohany indrindra izany. Koa dia izao no hevitro, tsy mety raha isika manome fahasairana ny avy amin'ny jentilisa izay miverina ao amin'Andriamanitra mba hifadiany ny hena fahavitavitana aterina amin'ny sampy averiko 20. Dia 20. Koa dia izao no hevitro, tsy mety raha isika manome fahasairanana ny avy amin'ny jentilisa izay miverina ao amin'Andriamanitra. Mazava. Tsika zany tsy natao mitsy hitondra, tsika indray hitondra fahavesarana mivesatra ho an'ny jentilisa, fa aoka hanoratra epistily aminy isika mba hifadiany ka dia nazay rehetra nataon'Andriamanitra tao azy rahan'i Jesosy. Satria no hevitro, tsy mety raha isika manome fahasairana ny avy amin'ny jentilisa izay miverina ao amin'Andriamanitra, fa aoka hanoratra epistily aminy isika mba hifadiany ny hena fahavitavitana aterina ny sampy sy ny fijangajangana ary ny zavatra kendaina sy ny rà. Dia mba tsy hampisy olana zany hanavesatra ny jentilisa hoy izy ny mpianatra, dia aleo sorato le izy, sorato. Halleluja. Ny firaikeram-bo fa hatramin'ny razana fahiny dia manana izay mitory azy ao amin'ny isan-tanàna Mosesy, fa vakiana ao amin'ny sinagoga rehetra isan-tsabata ny teny. Andiny 2 asitraky ny apôstôly sy ny olona mba amin'ny fiangonana rehetra ny fidy olona amin'ny namany mba irana hiaraka amin'ny Paoly sy Barnabasy akany Antiokia, dia Joda izay atao hoe Barnabasy sy Silasy
izay lehilahy samy tsara laza eo amin'ny rahalahy ary nanoratra taratasy izy io hoentin'ireo dia izao. Sasany taratasy nasoratana tamin'izay fotoan'izay hoe ny apôstôly sy ny rahalahy olona miarahaba ny rahalahy. Izao amin'izay zany ilay taratasy nampitondra an'izy ireo ny apôstôly sy ny rahalahy olona miarahaba ny rahalahy avy amin'ny jentilisa izay any Antiokia. Ny apôstôly sy ny rahalahy ny fahatelo amby roapolo. Ny apôstôly sy ny rahalahy olona miarahaba ny rahalahy avy amin'ny jentilisa izay any Antiokia sy Siria ary Kilikia. Eto zany ny mpianatra nanomboka amin'izay izy ireo nandeha nitory ny filazantsara araka ny teny Jesosy. Jesosy zany rehefa miteny dia tanteraka io, na tiantsika na tsy tiantsika, tanteraka io rehefa miteny Jesosy. Fa le fotoana zany tsy fanta, le fotoana zany tsy fantatsika fa rehefa tonga io dia tonga tsy voasakana. Amen. Jesosy niteny tamin'ny mpianatra hoe nareo izy voalohany indrindra aloha Jerusalema, dia avy eo izy mandehana any ao Jerusalema, Samaria hatrany amin'ny faran'ny tany. Rehefa tonga zany io fanahy masina io mameno atsika tsy mijanona amin'ny toerana anankiray. Amen. Zay hoe réveil. Réveil zao tsy mipetraka amin'ny toerana anankiray fa mamoa olona, mamoa tanàna, mamoa firenena. Alléluia. Mamoa tanàna, mamoa firenena, mamoa ny manodidina anao. C'est le hoe réveiller, réveil avy amin'ny réveil, réveiller. Alléluia. Ny teny Jesosy manomboka Jerusalema nareo, Judea, Samaria hatrany amin'ny faran'ny tany. Dika zay tsy mijanona amin'ny toerana anankiray ny fanahy masina fa te hanova olona be dia be amin'ny alalanao. Nandeha amin'izay izy ireo, alléluia, hatrany amin'ny tanàna ny jentilisa rehetrarehetra, nandray ny Jesosy amin'izay na ny jentilisa na tsy ny jentilisa. Alléluia, satria misy ny kristianina izy anarana fotsiny fa izy mbola jentilisa. Ny fiainany andavanandro dia fiainany jentilisa. Amen. Dimy efatra amby roapolo. Satria efa renay fa ny sasany izay avy tany aminay efa nanao teny nampitabatabana ka namadika sainareo kanefa tsy nasainay nanao izany izy. Dia sitrakay rehefa ny fanaran-kevitra ny fidy olona iraina ankaty aminareo hiaraka amin'ny Barnabasy sy Paoly malalanay. Lehilahy izay nanao ny ainy ho zavatra
Lehilahy izay nanao ny ainy tsy ho zavatra ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Dia sitraka rehefa nifanara-kevitra ny fidy olona irana 5:20 irana ka dia aminareo hiaraka amin'ny Barnabasy sy Paoly mahalanay lehilahy izay nanao ny ainy tsy ho zavatra ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Halleluja. Nanao ny ainy sy ny zavatra ireo mpianatra ireo. Nanao ainy tsy ho zavatra. Paoly niasa be Paoly. Jereo fotsiny izy eto. Fa tanana firy no nandehaniny, firenena firy. Ny fanahy masina zany zay rehefa mameno antsika io zany, rehefa feno anao, zay na tonga Jesosy niteny hoe mijanona ato ireo mandrapara fikoherana ireo, feno hery amizay ireo mandeha amizay. Dia ny rainay Joda sy Silasy sady ilaza zavatra. Dia ny ranay Joda sy Silasy sady hilaza vava izany teny izany koa. Halleluja. Andefa valam-pory fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy hampitondra enta mavesatra. Fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy hampitondra enta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy ho tandremana izao ihany, dia ny hifadianareo fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy hampitondra enta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy ho tandremana izao ihany, dia ny hifadianareo zafady ny hena terina amin'ny samby sy ny rà sy ny zavatra rehetra ary ny fijangajangana. Raha matandry tena hifady izany ianareo dia ho soa velona ianareo. Amen. Hitantsika eto fa efa ny rany izy ireo zay nandehany amin'ilay toerana, tsy natahotra izy ireo fa ny teny marina. Amen. Ahoana no amonjentsika an'io ahatonga resy lahatra n'ireo jentilisa ireo anaradian'i Jesosy raha antsika tsy mitory ny marina, tsy manambara ny marina, ny azo atao sy ny tsy azo atao. Halleluja. Afaka ny fanahany izy ireo satria ny voafatotra izy ireo voafatotra. Le temps est fini.
Alleluia. Tsy misy fotoana tsony ny andamondamoantsika hoe anafenafenantsika ny tenin'Andriamanitra io ny toetratsika. Alleluia. Fa mila miharihary ny zavatra rehetra ary ihany koa ambara ny fahamarinana. Zay le hoe mpianatra, zay le hoe ao anatinao ny fanahy masina. Amen. Rehefa ao anatinao io fanahy masina io, de say ianao miteny ny marina. Jereo fa rehefa ny rany izy reto fasitraky ny fanahy, fasitraky ny fanahy masina, sy izahay tsy ampitondra eto mavesatra anao afa-tsy izao zavatra tsy maintsy ho tandremana zao ihany. Tsika tsy ampitondra zavatra mavesatra ho an'ny jentilisa, mbola ohatra zao hoe ny lalàna napetraka tamin'ny Mosesy, mbola iny lalàna hoentina. Fa rehefa tonga Jesosy zany, tsy enta mavesatra omena antsika tsony le lalàna. Fa ina ny teneny eto? Dia dia nifadianareo ny hena terina amin'ny sampy sy ny rà sy ny zavatra kendaina. Ny hena terina amin'ny sampy. Ina le hena terina amin'ny sampy? Iresantsika zao le hena fizika. Misy ny hena terina amin'ny sampy, io hena io zay mila antsika hoe mitandrina na mividy hena atsika. Ny musulman zao matetika manao sakrifisy amin'ny henan'ondry sa henan'osy, zay tsy fantatro. Ohatr'izay va zay nisy tadidiko zao niasa tamin'izay olona zay, ohatr'izay zareo ataondreo sarany hinanaovany an'ilay ondry. Tena manao ahoana lazana anazy, manao cérémonie mihitsy zany zareo. Ka iny hena iny zany rehefa haninao de maloto, satria hena avy nanaovana cérémonie, avy nanaovana zavatra fanompoan-tsampy. Ohatr'izay koa ohatra amin'ireny olona mpilalao fanafody reny, de ohatra hoe mitondra hena sainy le olona mitondra akoho, de ny akoho entina an'iny anaovana sakrifisy le akoho. De raha ianao tafahinana an'iny de maloto ianao, tsy azo hanina zany. Tahaka an'izay koa ny eny an-tsena moa tena hoe hitantsika le eny an-tsena. Ohatra raisiko ohatra fotsiny zao le hena, ahoana laizako anazy hoe io olona io ohatra ny asany mpangalatra na mpamono olona, de iny tanany iny feno raha. Izy anefa ohatra mivarotra hena na mono hena, de mihinana miaraka mihinana ianao de voaloto. Maloto ianao, automatique maloto, miala ny fanahy masina. Alleluia. Amen. Amen. Zay ny tandremantsika ny hena, tsy mihinahina fotsiny amin'izao ny hena raha tsy fantatrao aveza avy aiza. Satria mandoto ny fanahinao. Ohatr'izay koa zany tsika de matory, le lazaiko antsika hoe le fanahintsika. Ny fanahintsika tsy natao hihinana matory. Tsika matory tsy natao hihinana fa tsika mifoha no mihinana. De rakofana amin'ny ran'i Jesosy zavatra hohanintsika rehetrarehetra ho mila rakofana amin'ny ran'i Jesosy. Ka raha matory ianao mihinana iny hena haninao, hena maloto, tsy fantatrao hena avy aiza. Izy ny teneniko raha vao hoe mpamosavy zany zareo de olona no hohanin'izy ireo, mihinana zaza, reny ny sakafon'izy ireo, nofon'olona, ran'olona. Alleluia. Ka inao zany raha natorina nofon'hinana maloto ny fanahinao. Amen. De mila mitandrina zany, za moa resaka le fizika teo fa le nofo mazava ho azy, fa tsika matory tsy mihinana zavatra, tsika matory tsy hoe tsika matory no mihinana fa tsika mifoha. Fa le tsika ihany koa le fizika amin'ny fiainantsika andavanandro, mila mitandrina ihany koa mihena vidinao.
hoe mpanao boucher io ohatra zao, ohatra mpanao boucher reny tsy fantatrao ny zavatra ataony ohatra. Misy ny milalao fanafody zany daholo, mieso eny fanahintsika, mandoto ny fanahintsika. Indrindra moa le olona mandeha makany ombiasa re, tondrao akoho, tondrao an'izao, de iny haninao iny, de mandoto anao iny hena naterina tamin'ny sampy iny tsy azonao hanina. Alléluia. Hena avy tany amin'ny cérémonie. Nisy cérémonie nataon'olona, ohatra anao ma zany cérémonie hoe fetin'ny razany, fety mpianakavy, de misy zavatra vonoina de mandisa sisa fomban-drazany, hena avy any amin'ny famadihany tsy azonao hanina. Alléluia. Sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana. Ny fijangajangana. Ifadiatsika zany tsy azontsika atao mihitsy. Alléluia. Mijangajanga, manao firaisana alohan'ny fanambadiana. Olona tsy vadinao no ataonao vady. Tokantrano maso, fijangajangana zany. Misy hovadinao tsy fantatry ny ray aman-dreninao. Io vady io tsy fantatry ny aveza hoe efa iterahanao. Fijangajangana. Alléluia. Tsy vita soratra, tsy vita fomba, tsy vita fanamasinana. Fijangajangana. Ny fijangajangana io no tena matezitra Andriamanitra ankehitriny fahota. Fijangajangana diso tafavoatra loatra amin'izao fanandrenatsika zao. Manao ny tsy fanaon'ny olona. Ny fijangajangana zao ny fahotana miatra amin'ny tena. Fijangajangana tena miatra amin'ny vatantsika tenatsika. Satria le fanahin'le olona iarahanao miditra ao anatinao, le fanahy ratsy ao anatiny. Ny momba an'iny satria izy raha mpivady izy de iray ihany izy ny fanahy. Dikazay olona iarahanao io. Ny esprit ao anatiny, démon anatiny ao manafika anao ihany koa. Avy anao mifindra lehilahy hafa koa, ny démon iny koa miditra ao anatinao. Avy eo mifindra lehilahy hafa, firy démon amizay anatinao. Reny amizay manapotika ny fiainanao, miguider ny fiainanao. Alléluia. Emprisonné anao totalement. Na olona kirairy tazominao nefa io olona io, mijangajanga ianao, tsy vita soratra, tsy vita miaraka aminy, de mijangajanga zay, mijangajanga. Alléluia. Amen. Raha matandry tena hifady zany ianareo, de ho soa velona ianareo. Io fijangajangana io. Alléluia. Matandry tena hifady zany ianareo de ho velona ianareo. Raha matandry tena andreo zany tsika de mihavelona le fanahy ao anatintsika. Difa telopolo. Ary efa nalefana izy ireo de nidina nakany Antiokia ary namorony olona maro izy dia natolony ilay epistily. Zany hoe nanoratra zany izy ireo taratasiny amin'ny hoe voafora sy ny tsy voafora, nanazava amin'ny gentilisy izy ireo, amena, ny fahamarina rehetra sy ny sisa.
dia fahatelopolo ary rehefa narefana izy ireo dia nidina nakany Antiokia ary namorony olona maro izy dia natolony ilay pistily ary noho ny efa namaky izany olona dia nifaly noho ny anatra tsara. Nifaly ny olona noho ny anatra tsara ary satria mpaminany Joda sy Silasy dia namporisika ny rahalahy dia nifaly ny olona noho ny inona noho ny anatra tao, noho ny fananarana, noho ny teny izay noentin'izy ireo, ny epistily noentin'izy ireo. Tsika zany mila mifaly amin'io tenin'Andriamanitra omenantsika io, na dia hoe mafy sy sarotra aza le teny, dia tokony hifaliantsika sy hisaorantsika an'Andriamanitra satria fanovana zany ahatonga sainantsika. Amen. Mila mifaly zany tsika amin'ilay fampianarana hidirantsika amin'ny lanitra. Mila mahazaka, mila migoka ny reny. Ireo reto rehefa nentina le pistis sy fanarana dia nifaly izy ireo noho nianatra. Fa tsy hoe niady amin'ilay olana ny mondromondro amin'ireo satria tsy mety amiko ny fampianarana, tsy mety tsy ny tianao no atao fa ny tiany Jesosy. Amen. Ary satria mpaminany Joda sy Silasy dia namporisika ny rahalahy tamin'ny teny maro izy ka nampahery azy. Ary rehefa nitoetra ela teo izy ireo dia nampandehan'ny rahalahy soamantsara ho any amin'izay naniraka azy. Ary Paoly sy Barnabasy kosa nitondra ary rehefa nitoetra ela teo izy ireo dia nampandehan'ny rahalahy soamantsara ary rehefa nitoetra ela teo izy ireo dia nampandehan'ny rahalahy soamantsara ho any amin'izay naniraka azy. Ary Paoly nahita azy, ary Paoly sy Barnabasy kosa nitoetra tany Antiokia sy Ary Paoly sy Barnabasy kosa nitoetra tany Antiokia dia nampianatra sy nitory ny tenin'ny Tompo izy roa lahy mba amin'ny maro koa. Haleluya. Dia mbola nitoy ny
ny asan'ny Paoly sy Barnabasy. Ary Paoly sy Barnabasy kosa nitoetra tany Antiokia dia nampianatra sy nitoro ny teny Tompo ho aray mila zany tsika manana faharetana. Amen. Mihaino ny tenin'Andriamanitra ny fahamarinana. Satria raha fampianarana manafisafa ny fahotantsika ny rahantsika dia miala ny fanahy masina. Halleluja. Halleluja. Zay zany no niainan'ny Paoly sy Barnabasy. Zay zany ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa antsika zany feno ny fanahy masina io dia mazaka fanenjehana, mazaka fanaratsiana, mazaka esolatsa. Dia nambara koa ny amin'ny nofontsika io. Nofontsika io izay tiany Satana atao anaovana azy fa ny fanahintsika mahery. Halleluja. Satria izany daholo nanadovan'ireo mpanompon'Andriamanitra teo alohantsika raha mamaky ny tenin'Andriamanitra. Dia eto amin'ny 5:10 dia niady hevitra izy ireo ny amin'ny olona voafora sy tsy voafora dia ny gentilisa. Ny gentilisa sy dia ny manaraka rehefa tonga le ady hevitra tamin'izy ireo tamin'ilay hoe tsy voafora, ny olona tsy voafora, nahoana nareo mandeha amin'ny olona tsy voafora? Dia nanazava izy ireo fa tsy avy amin'izy ireo fa miremerana ny fanahy masina. Satria ny gentilisa nanomboka nandray an'i Jesosy be dia be. Dia tsy natao zany ho an'ny Israely ihany zany ny famonjena fa natao antsika rehetra. Ary efa tonga ny fanahy masina tsy nitsana amin'ny toerana anankiray mpianatra fa nanomboka nandeha amin'izay nitoro ny filazantsara. Sana nahaizanao hoe feno fanahy masina ihany koa dia mandeha mitory ianao. Tsisy elatra, tsisy tahotra satria fantatrao fa ny Tompo no momba anao. Amen.
Hitantsika fa rehefa nanazava zany izy ireo, nanazava dia tsy nampitondra zavatra mavesatra eo amin'ny Jesosy akory izy ireo, fa na Jesosy ary tsy nametraka ny lalàna satria tsy tonga izy andravan-dalàna fa hoe tsy nanao forosehana io hoe tsy maintsy zao tsy maintsy zao, fa nijarany tsirairay hoe raha ho any an-danitra dia ny mankatoa, raha ho any an-danitra dia manteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Halleloia. Dia rehefa nandeha nitory zany izy ireo, nandeha nitory ny mpianatra zany, nandeha nitory dia nandeha nitety tany, ary hitantsika fa niverina Paoly sy Barnabasy nampita ny hafatra tany amin'izy ireo ary nifadian'izy ireo ny ratsy. Halleluia. Satria fanahy masina tsy miaroaro anatin'ny ratsy. Amen. Izy azaka tena hena io ary hena antsika raha vao hoe souillé dia efa miala ny fanahy masina, tsy mahazaka zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, zany hoe Andriamanitra antsika zany dia Andriamanitra masina. Na vao misy zavatra hoana ilazako azy hoe raha misy zavatra zany hoe miafokafona dia tsy avy amin'ny fanahy masina zay, fa ny fanahy masina dia miariary foana, ary ny fanahy masina zany raha vavolombelona ianao dia tsy maintsy nambarany manina. Halleluia. Tsy azonao totsony mitsikombakomba amin'ny ratsy, tsy azonao intsony atao hoe ianao manana an Jesosy, ianao mangataka ny fanahy masina nefa ianao hita miaraka amin'ny olona ary amin'ny olona mpisotro toaka ohatra. Tsy normal. Halleluia. Izay zany ilay ten'Andriamanitra nizaranantsika tao zany hoe mila antsika zany mangetaheta an'io feno an'io mba ho vavolombelon'i Jesosy tsika rehetra, ho vavolombelona. Halleluia. Zay zany tenin'Andriamanitra anjarantsika androany, dia efa hira aloha tsika. Dia efa hira tsika, amen. Iomanantsika mivavaka izay ataontsika. Halleluia.
C'era la dirigera. Cerveja. Viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence, pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh, pluie abondante, pour la flot dans notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints. Saint-Esprit, éclaire de mon âme.
Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Oh, Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Alléluia. Père, nous t'adorons. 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 Tu es le roi des rois. Oh, tu es le Seigneur des seigneurs. Et tu es digne d'être acclamé. Oh Jésus, nous t'acclamons, nous t'acclamons. Seigneur, nous t'acclamons. Père, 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 nous t'acclamons. Acclamons le Père, acclamons le Fils, acclamons le Saint-Esprit. Digne d'acclamation, le Dieu au-dessus de tout, celui qui fait des merveilles dans nos vies. Acclame-le encore plus fort. Alléluia. Oh, alléluia. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, alléluia. Oui, Seigneur, tu fais de grandes choses en vie. Approchons-nous du Père, ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte face. Je voudrais t'inviter maintenant à te tenir humblement et à prier. Oui, maintenant, approche-toi de ton Père. C'est ton Créateur. Il est prêt à te remplir de sa vie. Sois sincère. Et viens maintenant, approche-toi. À ses pieds, humilie-toi. Il est prêt maintenant à te visiter. Parle-lui.
De tout ton cœur, dis-lui simplement. J'ai entendu parler de toi, Seigneur, et je réponds à ton appel. Donne-moi, Seigneur, de pouvoir expérimenter ta grâce. Oh, viens me libérer, donne-moi de chanter ton glorie à Noé, ton amour. Donne-moi ta mission et ton esprit pour que je puisse t'adorer. Je veux t'adorer. Chante avec moi, Père, nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Oh, nous t'adorons, Saint-Esprit. Nous t'adorons, Dieu vivant. Alléluia. Nous t'adorons. Chante encore une fois. Adore ton Dieu. Alléluia. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Et nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Seigneur, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Tu es glorieux, vivant. Tu mérites d'être acclamé encore et encore, car tu es Dieu. Nous t'adorons. À toi la louange, à toi la majesté, à toi la force. Merci Saint-Esprit pour ta présence. Voyons Père que nous donne le Saint-Esprit. Envoie l'Esprit à nous. Envoie l'Esprit. Chante avec moi. Et voici ma vie. Voici ma vie. Et voici mon cœur. Et voici mon cœur. Encore une fois. Et voici mon cœur. Et voici mon cœur. Oh, Père, touche-moi, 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 touche-moi. Père, visite-moi, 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 visite-moi. Oh, Père, touche-moi maintenant, maintenant, maintenant. Et je veux t'adorer, Père. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Ce que tu es grand, Seigneur. Ta majesté s'élève au-dessus de tout. Reçois la gloire qui t'est due, Père. Nous t'adorons, Seigneur.
Dieu tout Amen. Tamivavaka atsika. Ngataka atsika ny fanahy masina, feno fanahy masina. Nkatahy ianao feno fanahy masina. Amen. O feno intsony fanahy masina zasy ianao. Tsy aheno intsony. Amen. Tenao tsapanao io vatanao io feno ianao. Alléluia. Tsy fenonao intsony nofonao io hoe mbola tsapanao io miteny nofonao ny sairanao fa mila maty zany rehefa feno fanahy masina. Alléluia. Andriamanitra rainaina amin'ny avindrindra ho mangataka ny fanahinao masina izay hitany eto. Mangataka ny fanahinao masina Jesosy ho enina ny teninao Tompo fa ny ankatanay teny ho feno fanahinao masina Tato. Ho feno fanahinao masina izay. Fanahy masina midina meno anay. Fanahy masina midina meno anay. Feno izay fanahy masina. Feno izay fanahy masina. Feno izay fanahy masina. Feno ny herinao. Feno ny ositrao. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina aminay tsirairay avy. Midina fanahy masina aminay tsirairay avy. Aoka izay ho feno ka tsy hentsona ny nofonay ty. Tsy ho jerenay intsony ty nofonay ty. Mila maty ny nofonay ho ianao fanahy masina. Nefa tsy vita ny herinay zany raha tsy feno anao izay. Raha tsy feno ny herinao izay ka mangataka fanahy masina. Ameno anao. Feno izay. Feno izay fanahy masina. Feno ianao izay fanahy masina. Mila anao izay Tata. Mila anao izay fanahy masina. Mila ny fafenonao izay fanahy masina. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay moka milohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Feno izay fanahy masina. Feno izay fanahy masina. Feno izay fanahy masina araka ny teninao teo Tata malalo. Aoka izay ho feno. Aoka izay ho feno. Mba ho vavolombelona izay. Ho vavolombelona hamonjy ny fanahy ny hafa. Ho vavolombelona hitaona ny hafa aminao Tompo malalo. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Halleluja. Midina fanahy masina. Midina fa mila anao izay. Midina fa mila anao izay fanahy masina. Halleluja. Fanahy masina midina ny didina na eto ianao fanahy masina. Fanahy masina mila anao izay. Tianay ho faty nofonay ty fanahy masina. Mba tsy hentsony izay marary. Mba tsy hentsony izay fitembony ho finy nofonay ty hiteny aminay ka hisakana anay ny fitadiavana anao. Fanahy masina midina. Mehoery izay fanahy masina. Mehoery izay fanahy masina. Mehoery izay fanahy masina. Halleluja. Fa ianao izay mangataka dia omena izay mitady dia mahita. Ketsy dia mangataka ny fanahinao masina hidiny Tata malalo. Halleluja. Halleluja. Fanahy masina feno ny ositrao izay. Feno ny diloilinao izay fanahy masina. Angatao ny diloiliny fanahy masina amin'izao fotoana izao. Angatao ameno anositranao ny Tompo. Anositranao ny diloiliny Tata malalo. Osoro ny diloilinao izay. Osoro ny diloilinao izay. Osoro izay fanahy masina. Osoro ny diloilinao izay Tato. Osoro ny diloilinao izay. Osoro ny diloilinao izay. Diloiliny fanahy masina. Alléluia. Koria bashekaria baba babos. Milan solka de fanahy masina. Milan solka be mo se fanahy masina. Mararararara bush. Yera boshekara baba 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 baba. Milan Houston diloilinao ze fanahy masina. Fanahy masina.
Arcosh, carabosh, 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 carabobosh. Mirantiri no se fane masno. Mirantiri no se fane masno. Arcosh, carabosh, carabosh, Tilil no fane masno, tilil no fane masno miruanayo. Tilil no fane masno miruan, tilil no tato. Ora baba. Mirantiri no se fane masno. Mirantiri no se fane masno. Karaboshe karaba. Koria bakaraba shekaraba baba. Mirantili no se fane masno. Mirantili no se fane masno so fanan fanazo. Mirantili no se fane masno. Benuintili no se fane masno. Kota bashekaraba. Mirantili no se fane masno. Surantili no se fane masno. Usurji no se fare masno. Oda baba. Jesus. Mira se infane no masna da no. Lene infane no masna. Mira se offer very Hallelujah. Karaba baba shekaraba baba. Mila no se fare masno. Mila no se fare masno. Mirantiri no se. Mirantiri no se tato. Karabo shekaraba baba. Quieto. Kata da. Era da. Mirantili no se dada malalom nuluanayo. Mirantili no se dada malalom sugatan mas pananay. Mirantili no se fane mas no sugatan mas pananay. Penuntili no se dado suruntili no se. Usuruntili no se malas. Akari o carabos. Ye carabos. Era vos. Da. Ye rabo shekara baba. Nakarabo shekara baba. Ye rabo shekara. Saint Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, ouvre-nous, papa, ouvre-nous ton huile, ouvre-nous ton huile, ouvre-moi ton huile, raba shekara baba, ni fana ino mayere, Kata basti karaba karia basti karaba. Ye karada. Tadavalalo zen va full bello. Zen rano ande turu fila zantara now. Nefa zera tu fen fana masna. Tima evaninda. But me have fana now.
Bachadena de Mirna, Bachadena Vajana, O Rava Sekarababa, Yekaraba Sekaraba, Kataba Sekaraba. I could have been a back of I go to a back of Hallelujah. Mirantili no sedado, sorantili no sedado, sorantili nom locu dado, sorantili no atisoso, tili nom nulocu fane masno, tili no fane masno, tili no fane masno milocio, tili no fane masno, o sorantili no, o sorantili no, o sorantili no, o sorantili no watato, tili no tisoso. Solo fare masno, solo ti non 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 fare masno se sei tolto. Fare masno solo se, solo ti non fare masno. Arabash bakata da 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 yara da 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 yara da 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 masa kata da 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 and we say it's so sentirino, and we say it's so sentirino, Telino is to talk on sentirino. Tilidin Fanemas, Tilidin Fanemas, Tilidin Fanemas, Tilidin Fanemas, Tilidin Fanemas, Nam Dog, Tilidin Fanemas, Nam Dog, Tilidin Fanemas. Mirantili no se da malado, Mirantili no se da malado nuluanayo, Mirantili no se fana masno, Sateno e fanante dado, e fanante se non tomas vitalina, e fa res non fa valeta, Fantili no te soso, numero era vos, e carabos, carabos. Rabashkar bakare goshka baba erin tili no zetato tili no mduanayo tili no fane masno tili no fane masno tili no iruta kamnyuanayo tili no fane masno so ne para land by sukatona para land baba sadatai amfaba kana sadatai bana masno Quiera vos. Solo no sei dato. Solo no sei tisosa. Mirantili no sei tisosa. Mirantili non lo anayo. Mirantili no sei fane masno. Hallelujah, carga goshka bakata angata wangaton tu dis te ton fane masno. Je sens la présence du Saint-Esprit.
Haleluya. Fanahy masonao mangataka ny dilianao zay. Gataka ny dilianao zay Dada. Gataka ny dilianao zay milohana io Jesosy. Gataka ny dilianao zay fanahy maso. Gataka ny dilianao zay fanahy masonao. Dililinao hidina amin'ny lohana io. Dililinao hidina amin'ny lohana io. Dililin'ny fanahy masina. Dililin'ny fanahy masina. Fanahy masina. Dililin'ny fanahy masina amin'ny lohako. Dililin'ny fanahy masina amin'ny lohako io. Dililinao fanahy masina. Dililinao fanahy masina. Dililinao fanahy masina. Dililinao Dada malalo. Usurun dililinao. Yakata pasekaraba. O karaba. Koria pasekaraba baba. Mira ny dililinao zay Dada satria anao tsy nampitondra zavatra mavesatra ao anay. Fa ny zavatra zakanay. Milanao zay fanahy masina. Mira ny dililinao zay. Mira ny dililinao zay fanahy masina. Mira ny dililinao zay arotsakinao aminay ny dililinao amin'ity androandroany ity. Arotsakinao aminay ny dililinao amin'ity androandroany ity. Miranao zay. Nada hofa de masi. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Protège par ton huile, papa. Protège-nous par ton huile, papa. Alléluia. Elle a un tuile dans ce il a un tuile dans ce tato. Non c'est Alléluia. Sozentirino tato. Idnezentirino Jesus. Idnezentirino. Alléluia. Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Omega. You are Yahweh. Alpha. Omega. Rabba Shekara Baba. Yara você cara ya bobo shera yara você era bobo demanda l'huile de Saint-Esprit, demande l'huile de Saint-Esprit. Hallelujah. Miransane na went now itu went now nampara mulareja. Oh riabaskarava Omega.
Alléluia. Milantili non c'est Jesus. Il dit là il dit Sorantili non se fa masno. Sorantili non se fa masno. Sorantili non se fa masno. Sorantili non se e non ci sono. Milantili non sei dato. Milantili non sei Jesus. Sorantili non sei. Milantili non sei dato malato. Sorantili non sei fa masno. Milantili non sei dato. Milantili non sei. Sorantili non dato. Sorantili non Jesus. Agosh bagata baba. Scafa Jesus for land. Scafa for land Jesus. O cantili no Jesus lusta. Ijira kurgar pakat pakat. Ali kulia pakal. Alolia la bashika la goria bakal gosh. Hallelujah bakal gosh karabash. Hallelujah, sikara karaka. Nul nom Jesus nous tanai. Nul nom Jesus nous tanai. Ni mena kau Jesus nous tanai. Ni dililon nous tanai. So dirao. So sikara bashikara baba. Ya. Il a cette soixante-dix-neuf. Soixante-dix-neuf, cette soixante. Alléluia. L'huile des Saint-Esprit, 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 versez sur ma tête, papa, versez sur ma tête, papa. Bakaria, basekara, papa. L'huile des Saint-Esprit, l'huile des Saint-Esprit, l'huile des Saint-Esprit. Solte sus videre, solte sus miracle, o solte Hallelujah. Hapa Jesus ni miracle di ustonan sura no piana tero fayin Jesus. No sura no izrota sambra what Jesus ton fanatelo. Sai ku de sozo de tava no isana ka o sozo de Jesus do ustero. Di usta be blau Jesus. Tibia sita ka tibia tava zedato. Tibia chega corpo no bashara. Yerra bashara. Yeah. Il non c'est dato. Il a dû faire moi, c'est ici. Il a dû faire.
Sura Jesus. Surti lira Jesus. Surti lira Jesus. Surti lira Jesus. Surti lira Jesus. Milan tulilno setato, Milan tulilno setato, sura minuluanayo, amniluanayo Jesus, Milan tulilise, amluanayo Jesus, Milan ustise, osuze Jesus, osuze Jesus. Suze Jesus sentire, osuze setato. Aku berbuat atau bukan hari boleh makan aku bukan aku ser orang siaran. Hallelujah. Che noi sei usto tesoso, usto di l'om luana io tesoso, non so di la rabasca. Suzette stava lontano, Suzette sto sentendo, Suzette sto sentendo. C'est tanto giorno. La gloire, l'honneur. شباك البيت شحناتك بين ايديك. اشترك الان مع شوبينج فليكس. Suzette tamalala, Suzette sosa.
Surge de soixante-un, surge de 61 Bahia. Au Père des miracles, tu t'es promesse, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh yes, tu fais un chemin, au Père des miracles, tu t'es promesse, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là. Présent parmi nous, je t'adore, tu es là, tu restaures le cœur brisé, je t'adore, tu es là, transformant nos vies, je t'adore, tu prêches au Père des miracles, tu sers des promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh oui, tu prêches au Père des miracles, tu sers des promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là, Alléluia. présent parmi nous, Surge de 60. je t'adore, tu es là, agissant parmi nous, je t'adore, tu es là, transformant les vies, Yahweh, je t'adore, tu es là, restaure le cœur brisé, je t'adore. Surge de 60, surge de 60, surge de 61, surge de 61, surge de 61, de 61, de nostra de 60, o solo de nossa, o solo de non dona, o solo de nossa sosa, de fane massa, de fane massa. De sosa solo de nossa, o solo de non fane massa. Solo de nossa dado, de fane massa, de fane massa namluana, de fane massa, de fane massa, de fane massa. De fane massa men. C'est ce que tu es, Dieu des miracles, mon Dieu, c'est ce que tu es, oh yeah, c'est ce que tu es, oh yes, Yahweh, au Père des miracles, tu tiens des promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es.
Usurati Yesus antulino. Usurati Yesus antulino. Usurati Yesus antulino. Miramata tikamakazakani mfana imasina. Miramata katakani tulino. Solo tulino sei dato. Solo tulino sei Yesus. Tulino fano. Solo Yesus antulino. Solo Yesus antulino. Tiene sono. Non ti mangio, ma se ne non tanto mi danti no se, mi danti no se. Solo tulino sei dato. Solo tulino sei dato. Solo tulino sei fane masanga da fona di tulino. Solo tulino sei fane masno. Solo tulino sei fane masno. Solo tulino sei fane masno. Tulino nustana. Tulino nustana ne. Fane masno. Non è masna, non è masna, non è masna. A vita socio scavo e l'altro.
Amin'izao fotoana izao tsika angataka, mila angataka tsika ny fanahy masina. Angatakantsika la pluie du Saint-Esprit va tomber dans nos têtes, que la pluie tombe dans nos têtes, la pluie du Saint-Esprit. Amen. Fanahy masina ilanao zay fanahy masina, ilanao zay fanahy masina, mbola milanao. Mbola mila nosy trao zay fanahy masina, ilanao zay fanahy masina, ilanao zay fanahy nosy trao. Osoro zay, arotsao aminay la pluie, arotsao aminay ranon'orana fanahy masina, arotsao aminay mahazo Saona Jesosy ranon'orana, Jesosy vatravatra aminay, vatravatra nadio anay, adio. Mila nositra, mila laporinao zay fanahy masina, mila ranon'orana avy any aminao, avy any ambony.
donne tout à toi. Que les éclats de mes yeux tombent pour que je te voie tel que tu es. Ramène-moi aux choses simples qui me montrent ta grandeur. Et sur la terre suffisent pour décrire toute ta splendeur. Ouvre mes yeux que je voie ton armée qui m'entoure. J'essaie de croire à l'état des vues. Alléluia. Naturel.
Sarili Karapinoni urunano fene punfane masane ruchaki fatavata mnai okay ruchakai fatavata mnai okay ruchakai fatavata mnai okay ruchakai fatavata mnai
fais tomber, oh, ta pluie envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie envahisse ma vie. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur moi. Papa, ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, tu es digne, papa. C'est toi que je désire, papa. Ouvre tes églises en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, Jésus. Ouvre tes églises en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, papa. Alléluia, papa. Tu es digne, papa. C'est toi que nous désirons, Jésus, papa. Oh oui, papa. Jesus, Holy tutakiva tafuta Jesus. Jesus. Consume-nous.
Celui que tu es venu adorer est au-dessus de toute domination. Il est au-dessus de toute principauté. Son nom est Jésus-Christ de Nazareth, celui qui vit à jamais, l'ancien des jours. Oh, oh, oh. Oui, mon âme bénit le Seigneur. Et mon esprit magnifie son nom. Oui, car l'amour Tell me Jesus, my Lord. Tell me Jesus, tell me for the Lord. Tell me. dans le tombeau. Jésus est Seigneur, même dans le tombeau. Jésus est Seigneur, mon âme, bénis le Seigneur, et mon esprit magnifie son nom, car l'amour m'a pure. Tell me Jesus, tell me Jesus. You often do Oui, mon âme bénit le Seigneur, et mon esprit magnifie son nom. Oh, car l'amour n'a pas pu tenir, même dans les tombeaux. Jésus mon Seigneur, Jésus dans les tombeaux. Jésus est Seigneur. Allez, massimo finise. Allez, tata malalo. Finise fana massimo che tafo giusto. Fane massimo felice. Felice fane massimo. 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 Fane massimo felice. Anai massimo felice, anai massimo felice, anai massimo felice, anai arriva carapace carapolo, anai massimo felice, e lui se nirno fanai massimo, e lui nirno se fanai massimo, carpal se carapolo. E non è namana e kai, e non è maptumbo nai, e non mapiene, non maptumbo, fanai massimo felice, e lui se fanai massimo. Le troisième jour, il a vaincu la mort. Et il est sorti triomphant du séjour des morts. Qui est comme toi, l'homme de Galilée? Nous vénérons ta présence en ce lieu. Araba sigara ko gore bashe karaba. Araba shakara.
Jesus. Jésus, tu restes Seigneur. Oh, même si le monde m'abandonne, Jésus, toi tu restes Seigneur. Même dans les difficultés, Jésus, tu restes Seigneur. Oh, même quand je crois Sono felice. Seigneur. Felice faremo. Dans les problèmes, Jésus, tu es Seigneur, même dans le tombeau, même Jésus est Seigneur, même dans le tombeau, tu Jéhovah, même Felice faremo. Sose faremo. Sose faremo. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون يعني. Sose faremo. إعلانات ويوتيوب ميوزك بريميوم جرب لشهر مجانا. Ta grâce me fait régner, je me réjouis
publiera de la vérité tout entière, car il ne parlera pas de lui-même, mais tout ce qu'il aura entendu, il le dira. Il vous annoncera les choses à venir. Il manifestera ma gloire, car il puisera dans ce qui est en moi, et vous l'annoncera. Ainsi la gloire du Père se révèle par l'Esprit. La gloire et la puissance de Jésus se révèlent par son Esprit. Ainsi quelqu'un qui a cru le verra. Alléluia. Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Il y a un transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a un transfert entre ciel. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Tout s'arrête. Il y a un transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a un transfert entre ciel et terre. Il descend, oui, tout s'arrête. Tout s'arrête.
Quelqu'un commence à proclamer. Déclare les choses qui n'existent pas. Appelle-les à l'existence. Par la puissance du Saint-Esprit. Nous déclarons qu'il est parmi nous. Shalom, Satané. Yalamo, Satané. Yalamo, Satané. Yalamo, Satané. Hallelujah. Hallelujah. Jésus, tu as les paroles de la vie. Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, roi, tu as les paroles de la vie. C'est toi que je veux louer. À qui dirons-nous? C'est toi que je veux chanter. Mon roi, à qui dirons-nous? C'est toi que je veux louer, Seigneur. À qui dirons-nous? Oh, chante Jésus, Jésus. Tu as les paroles de la vie, la vie. À qui dirons-nous? Oh, Jésus.
يوتيوب ميوزك هو تطبيق موسيقي لأكثر من 80 مليون أغنية رسمية يمكنك مواصلة الاستماع إليها حتى ميلاد حفيدك من الجيل العاشر. احصل على يوتيوب ميوزك بريميوم.
Fenuise, and I must love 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 Fenuise. And you know, say, and I must, and you know, say, and I must love, and you know, say, and I must love, and you know, say, friend, tough. Noi sei tanto fan, noi sei un fan, e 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 noi sei fan, e noi sei un fan, e noi sei un fan. And is offend, and is offend at the marathon.